Sotra an'Andriamanitra lehibetsika mbola natratra zao voalohany volana May 2024 taona ny fandringanana tia soran'Andriamanitra ianao tonga eto mbola tsy naringan'Andriamanitra, mbola afaka miaona aminy, mbola afaka mifaly aminy mandrakariva isan'andro atao fisaonana an'Andriamanitra mihitsiny mbola nazahoanao tombonandro androany fa tsisy mahay mampitombo zany tsika na dia ray aza n'Andriamanitra ny tombonandro pahavelomany fitiavany atsika fa zao rehefa miaona ohatr'izao tsika amin'i Jesosy Kristy izy efa tonga teto taloha araka ny teny hoe ny masoko sy ny foko eto mandrakariva fa ny devoly to tsy faly mampierikerika mahatonga atsika tsy hifantoka amin'ny fotoam-pivavahana rehetra ary mitady handrava ny finoantsika mihitsy, mitady handringana mihitsy atsika koa zany devoly zany andoantsika hivavaka saminy androaka n'izany daholo tsika rehetra tonga eto araka ny teny hoe zay mino any asa ataoko nataony koa dia ho tanterahan'i Jesosy amintsika ny fotoana rehetra androany hiaraka amin'ny eto ahita fifaliana ary fanafahana avy amin'i Jesosy tsika hivavaka ary sika rehetra. Jesosy sotranao zahay mbola nitantaninao tonga eto amin'ity toeran'ity androany iona aminao hivavaka hiresaka aminao manokana dia manokana asainao amin'izao latabatra masina zao sotra tompo fa ny devoly tsy faly Jesosy rehefa miaona aminao zahay tady handringana koa amperikerika anay tsy ampifantoka anay amin'ny fivavahanay miaraka aminao misaotra ny amin'ny fahefanomenao anay rehetra
arak'izany fahefanomenao zany hoe zay mino any asa ataoko nataony ko ary anao asa lehibe nio zany azy izy. Misy afo mialoha azy mandevina ny fahavalo manodidina ary manao ny rivotra hoirany sy lehilahy fo mpanompony. Fa Jehovah Andriamanitra ao dia afo mandevina. Eny Andriamanitra sary-piaro. Avy Jesosy feno ny fahefanao zay rehetra tonga eto androany. Hatrany amin'ny 4e étage rehetra amin'ny efitrano rehetra amin'ity toerana masina ity. Levony ny fahavalo rehetra ninina fikasan-dratsy ny satana rehetra androany. Omeonay ny fahefana andringana an'izany, andevina an'izany. Araka ny tenina hoe roainy demoni dia andositra anareo izy. Ko anangana ny tananay izay Jesosy, feno ny fahefanao na ny feonay na ny tananay. Ko hery sy fahefana avy amin'ny Jesosy teko vela avy Nazareta. Nandatsana ny afo Jehovah, andevina ny kalaloro vasimba satany, zazavavidrany mpandatsakany. May. Tsy manananjara eto amin'ity toerana ity ny mpangalajaza. Levina. Manananjara eto amin'ity toerana ity. May any efa rimy rehetra afo mandrak'izay. Laizanay zany amin'ny couloir rehetrarehetra, any ambony rehetrarehetra any. Levina. May. Tsy manananjara eto amin'izao toerana zao. Dorana any efa rimy rehetra afo mandrak'izay. Levina. Fa na ratsy rehetrarehetra. Dorana tsy manan-keritsy anam-pahefana. May nareo any efa rimy rehetra afo tsy manananjara eto amin'ity toerana ity. Fa anao zay Jesosy. Anao mandrak'izay. Misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Dia voly izay voatonona rehetra na tsy voatonona teo azy dia hodoranao sy le volinao levina may any efa rimy rehetra afo mandrak'izay. Tsy anananjara intsony eto amin'ity toerana ity. Tsy anananjara ty anatinay koa. Fa anao zay Jesosy tonga eto amin'ity toerana ity, anao mandrak'izay. Dia nisy fefa manodidina zao fiangonanao masina zao ianao. Aroka ny fananao masina amin'izay. Irotsaka ao anatinay tsirairay avy Tompo, anokatra ny foa mampananay any. Ahitanao zay, andreny feonao zay. Saotra Jesosy. Amen. Dia mbola ampitomboinao amintsika ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy Tompo. Hoy Jesosy, zay manome voninahitra nomeko voninahitra koa. Andehantsika nangana ny tanantsika nome voninahitra amin'ny fotsika ho an'izao Andriamanitra. Tia antsika izao voninahitra ny ho an'Andriamanitra irery ihany. Alleluia. Masina Jehovah tompony maro, endriky ny voninahiny tany rehetra. Amen. Dia mbola hiderantsika n'Andriamanitra ny Salamo faraky ambin'ny 10. Salamo faraky ambin'ny 10 ny andiny voalohany ka hatramin'ny 9 ihany. Ary ny hira amin'ny firanao fifoazana 15. Asan-dratoavy reny hiranao ka derao ilay mpanjaka lehibe. Ny andiny voalohany sy ny andiny fahatelo mba aderao zao Andriamanitra zao fa izy no nahary, izy no namelona antsika. Ny andiny roza ihany nataontsika firanao fifoazana 15 ary vakitsika aloha ndraiky 100 amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe Alleluia. Ideran Jehovah mifoky rehetra aho eo amin'ny fivoriany marana sy ny fiangonan-dehibe. Lehibe ny asan'i Jehovah ka dinia zay rehetra makasitraka azy. Madera sady malaza ny asany ary ny fahamarinany maharitra mandrakizay. Manao zay ahatserovana ny fahagagana ataony izy. Miantra sy mamindra fo Jehovah. Nomeny hanina zay matahotra azy. Tsarovany mandrakizay ny fanekely. Ny herin'ny asa nasehoany tamin'ny olony, tamin'ny nanomezany azy ny lovany jentilisa. Ny asan'ny tanany dia fahamarinana sy fitsarana. Mahatoky avokoa ny didiny rehetra. Mitoetra mafy mitodizay. Fa natao tamin'ny fahamarinana sy ny fahitsiana. Manatitra fanavotana ho an'ny olona izy. Efa nanorina ny fanekeno mandrakizay izy. Masina sy matahotra ny anarany. Amen. Asan-dratoavy reny hira nataovy mafy mihitsy ho renina ny an-danitra tahaka ny an-danitra ny feontsika rehetra. Asan-dratoavy reny hirana kanderao ilay mpanjaka lehibe zay namorona izato
aokao anaandriamanitra baderao zao andriamanitra baderao izao andriamanitra izy nonary sy namelona ary namarary na finaritra izy nompalohana asaotresatra irafiderana satra matolory azy satra irafanajana aokao anandriamanitra iondrika ivavaka izy voninahitra neo anao ry Andriamanitra ray zanaka ary fanamasina le Andriamanitra ny Andriamanitra rehetra mpanjaka ny mpanjaka rehetra tompo ny tompo rehetra tompony fahefana rehetra ny an-danitra sy ety an-tany rainay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay miondrika mijery anay andro manalina voninahitra neo anao Jesosy malala lay masina indrindra lay zokinay malala anay tianay tsy mahafoy anay miara mandeha aminay isanandro sanandro miara mivavaka aminay isanandro sanandro mifona ho anay ao an-danitra ao andro manalina isanandro ane Jesosy zany mbola natoza ao anay ianao no mifona ao anay andro manalina sotranao zay tantananao anay nanalitra izay volana maromaro tamin'ity taonitsy rehefa nivavaka taminao zay namindra fo taminao taminay ianao ratsy ane zay fa namindra fo ianao narary rehefa nitaraina taminao Jesosy tsy nanana vola intsony ane be de be fa rehefa niantso ny anaranao dia nanasitrana ianao tamin'ny fomba mahagaga tsy takatra ny sainay raha tao anatin'ny fahoriana aza loza ny havana malala sakaiza Jesosy tonga nampionina ianao dia niony zay satria nao niteny hoe momba anareo any sotra Jesosy miazakazaka ny amin'izao fiainana zao zay rehefa nandohalika ny antso ny anaranao Jesosy dia nanory lalana ianao Jesosy sotra indrindra sotra ny amin'ny fitiavanao tonga eto ny olombo avonjy Jesosy tonga misotra mitehitratra aminao makasitraka ny fitiavanao ny famonjenao Jesosy natratraranay ty androandroany ty ndray ampaherezanao anay deranao zay ankehitriny tsy mba mahay fomba ny any an-danitra Jesosy talakotrokotroka tahaka ny varatra miainkohaka manoroka ny tongotra ao masinandro ao manala tsy mba mahay an'izany zay jorojoro takizao mba vitanay raha isy tompo favokatra ny fona rehetra manao hoe masina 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 Jehova tompony maro endrika ny voninahiny tany rehetra amen tsy mipetraka tsontsika andaotsika iaino sady ny tenin'Andriamanitra etiny ray aman-dreny ao anatin'izany anaovantsika nira 3:1 dia hitsangana sady ny ray aman-dreny ho avy eto anambara ny tenin'Andriamanitra afary Jesosy ho atsika rehetra 3:1 ny fiainana 5 PM ny 1 Jesosy tongontsika tompony fiainana tonga eto amintsika oloko vangina izy no toroteny soa mahavelo fa ny ainy no nomeny mba ho solofoy Jesosy tokitsy ika tompony fiainana tonga eto amitsy ika oloko vandiana izy no itoriteny
voninahitra ny eo anao Andriamanitra, lay masina indrindra, lay masina indrindra, lay ambony indrindra, lay mahery indrindra, sady tompony fahefana rehetra aminay olombelona na ny an-danitra na te-tany. Izany fahefanao izany Jesosy atao vitany masina indray ny anaranao ny angatana izany. Amen. Petraka isika. Ny Salamo 80. Salamo 80. Nomboka ny 9 ka hatramin'ny 15 aloha dia any amin'ny 120 sy ny 17. 9 ka hatramin'ny 15 mamakitsika amin'ny anaran'i Jesosy. Tompo, efa fonenanay hatramin'ny taranaka rehetra ianao. Fony tsy mbola hary ny tendrombohitra, na voaforonao ny tany sy izao rehetra izao. Dia Andriamanitra ianao hatramin'ny taloha indrindra ka mandrakizay. Mamerina ny olona ho amin'ny vovoka ianao ka manao hoe miverena ry zanak'olombelona. Fa eo maso roa ny arivo fotoana dia toy ny fandaliny omaly, ary tahaka ny fotoam-piambonana iray amin'ny alina. Manana andao azy tahaka ny rika ianao, torimaso izy, any maraina tahaka ny atra, miola miova izy. Dia any amin'ny 9 ka hatramin'ny 17 indray iza no mahafantatra ny herin'ny fahatezeranao sy ny fahaviniranao, araka izay tokony hatahorantsika anao. Mampianaranay anisany andronay azahoanay fohendry. Amen. Ray masino anamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao fahamarinana. Amen. Rahabantsika rehetra, zava-dehibe ny miona amin'Andriamanitra falazaiko anao. Zaho amin'izao toetrandro ratsy izao, tsara ny miona aminy. Mahafantatra ny heriny sy ny fahefany sy ny fahatezerany koa. Mahafantatra ny heriny sy ny fahefany sy ny fahatezerany koa. Fotoana ratsy zao misy antsika izao ratsy, tena ratsy. Efa nilazanareo foana hatrany hatrany, isa-taona. Fa mandra-pahatonga ny fetim-pirenena malagasy any amin'ny volana Jona any, be dia be ny mpangala-jaza, be dia be mpamono olona mahagaga zany. Amin'ny fiangonana antsika ato dia efa misy, efa ferelahady zay. Efa manomboka ny teny tamin'ny polisy rehetrarehetra zay mpiangona eto amintsika, manao fitafiana tsotra ohatra antsika izao, hisambotra an'izay rehetrarehetra manao ny tsy marina na mangalatra, indrindra fa ny mangala-jaza. Avy miangona ohatran'izao tsika ne tamin'ny heriny, tsy hita le zaza, tomany reniny, mbola zaza kely ane zany. Ary sika koa mba izay mitondra zaza rehetrarehetra re tonga ataovy eo akaikinao mihitsiny, aza vela ndehandeha akory eny amin'iny lalatsara iny, arao maso na raha andreniny maso. Iny le zaza fa manara efa ny ampifon'olona, efa trotroin'olona, tsy malala nininina maiza zana mama ve ty sa tsy mama. Zany ny fiainantsika izao. Any ny samborona, ary zany ilana polisy.
ny tenenantsika hoe lasa nire olona ireny zanako. Ny sasany ara tsy hita fotsiny zao, kipahan'olona fotsiny dia manaraka azy. Mbola zaza kely iny zany tsy misy efa taona 5 taona efa ny ambony moto. Miala tsiny ny mpitondra moto rehetrarehetra, amba tsara ihany mba mieritreritra zany anareo sécurité ao, le mitondratondra zaza re anazy marina ve sa tsy azy, alanao hoe le zaza tsy mety miala tsony. Ary ny fivoriantsika tanora rehetrarehetra tany sahafa, tanora rehetrarehetra ny tany, tovolahy kely 20 taona ara tsy tizena leny. Ianareo zay tany ve satria efa nareo ny tantra arivariva tany, efa hita ve le zaza sa mbola tsy hita ianareo tanora tany? Raha hita hoe atsangano ny tananareo, izanareo ny tany hita sa mbola tsy hita? Hita sotran' Jesosy. Amba tery mbola tsy hita? Tsy hitandray anga? Tsy le malika aiza le reniny? Hita sotra to le tany sahafa, le tany sahafa tany anina one efa hita le tovolahy kely iny. Entompo dia tsy fantatsika tsony ny marina. Ianao ny ray aman-dreniny, ianao le sampana tany, dia misaotra an'Andriamanitra. Zany ny antony ivavahana mba mailo andro ratsy zao. Samy mieritreritra zany tompoko ny mahatonga ny Mosesy teny amin'ny Salamy 7 hoe 12 teo hoe mampianaranay anisan'ny andronay, azahoanay fohendry. Ny fampianarana zany ny zava-dehibe zao. Fa zany toriteny zany ohatrany fa makaleo mihitsy ny sasany, ary efa tsara ny fotoana rehefa tonga ny fotoana ny toriteny anomboka tory am'izay sasany. Ohatrany tsy ilaina tsony le toriteny, anomboka ny toriteny lalao telefônina am'izay ny betsaka. Aiza moa tsy hanjaka ny devoly, tsy maintsy manjaka ny devoly. Roanao vetivety izy teo dia mitangy tambo fotsiny le taony rehefa aveo. Vita mifandroana devoly verina aminao izy. Ary amin'ity fotoana ity manomboka amin'ny azoma izay fidirana eny amin'ny toby eny ambatin'ny rahavavy, satria fanokanana ny toby eny fanokanana eny amin'ny toby ambatin'ny rahavavy zao misy mpiandry mpiomana otokanana eny eo amin'ny 300 latsaka kely eo. Anao inona eny tsika? Zay ny nahatonga nanapa-kevitra mihitsy hoe le toriteny tsy raha inony olona tsony zany. Jereo tsara fa sasany raha vao manomboka ny toriteny dia efa lasa makany amin'ny hotely izy isakafo, dia na fotsiny nandehanana tany, resadresaka fotsiny, fankahita dia faly. Ohatra zany fiheverantsika hoe andeha iangona, iresaka, ifankahita. Ohatra zany sisa ny fiainantsika. Zay ny mahatonga na eritreritra mihitsy hoe ny fampianarana zay ny zava-dehibe. I Mosesy nefa nahita mihitsy ny loza nanjo azy tany Egypte.
niatra tamin'izany fahoriana zany. Sisy niana, tsisy torotenina ovan'izany. Ny teny Andriamanitra, mandananao ry misesy, esory zanak'Israely Egypta, manendry anao azo aketrenzao mandehana. Lasa tsy vita ny toriteny tsony, tsy maintsy nisy fahamantarana foana, tsy maintsy nisy fahagagana foana hitan'ny maso, zay vao resy lahatra. Ary zay le toy fampianarana, tsy maintsy misy fampianarana, zay vao resy lahatra tompoko. Zay le atokavantsika iny. Ary zay mihitsy ny andrasako anjara, hanazava ny saintsika rehetrarehetra ny androany. Ny eny zany manomboka zoma amoroa dia efa misokatra. Fampianarana foniny no ataontsika eny. Tsy misy tsony zany hoe vita fitaom-pivavahana voalohany dia aorianan'izay ndray sosoa hoe aorianan'indray fitaom-pivavahana mitohy, tsy misy tamory mihitsy ho fitenenana. Ao daholo ny olona voatapotra mihitsy ty fampianarana ty, misy ho fijoroana vavolombelona. Ao anatin'ny fijoroana vavolombelona iny na ao anatin'ny fampianarana, raha misy mihetsika eo tonga dia miasa ny mpiandry rehetra. Zay le tsona mpiandry any. Tsy toriteny eny akory ka dia miandro ny toriteny tsika ho tapitra, zay tsika vao hiakanjo, zay vao hiasa. Tsisa n'izany tsony. Ao anaty fampianarana, rehefa tsy azonao dia manangan-tanana, azafady tompo, zao tsy azoko le ohatran'izao. Ary rehefa tena mazava amin'ny fampianarana, tsy maintsy misy devolo mihetsika eo. Vao mihetsika iny miakatra daholo mpiandry rehetra eo ihany, eo anaty vahoaka eo miasa, miara-miasa daholo ny rehetrarehetra, fa tsy hoe olo mpiandry eto mivoaka ary io fa manelingelina, tsy misy an'izany. Tonga dia miara-miasa daholo nizaniza matiny Jesosy tsika, tsisy ninenina vitatsika dia tapitra amin'ny fotoana eny atsika tia-tany. Ampianaro zay anisan'ny andronay teto nandroka devoly, mafana foa tamin'izany. Afaka herinandrony iny niakatra indray ny devoly, vao maika tezitra be mihitsy sady ny asa mafy de mafy. Herinandro mitombo foana le devoly, miala zay miala miditra indray rapitsy, zay miala miditra indray rapitsy, va impiry ny asanao, impiry ny aritra, impiry ny afy, impiry ny vavaka. Zany rehetrarehetra zany ampianaro zay, anisy ampianaro. Ka dia miteny amintsika rehetrarehetra ary havana malala hoe mbola teny an'izany ny mpitarika rehefa avy eo. Jerentsika ny dododolo ny kalan'oro zazavavindra, ohatra niza moa zany olona vao ny zazavavindrano zany, ianao to mipetrapetraka fotsiny. Ohatra nisy zany olona vao ny zazavavindrano zany, mitoetrany, zareo ny fombany, jerenao daholo zany, sao tsy fantatrao zany. Ny olona mivavaka amin'ny zazavavindrano ane, Jesosy hafa ny anarany, tsy velany tononona mihitsy zany hoe
Jesosy Kristy velona avy any Nazareta, tsy avela nytoneny zany. Ny azy Jesosy ihany. Ary asika FPVM ny sendra lasa amin'ireny fiangonana sasany ireny, ny akanjo mampiandry anao io mihitsy no hitsahana voalohany indrindra, dia io ny dorana. Dia atao amin'izay ilay hoe horohana ny Jesosy ao aminao re FPVM ao. Fana ianao n'izany misasany tetony, miala Jesosy, miala Jesosy, tsangana mba volondony. Io tsy mbola nainao izany a. Miala ny devoly ny fotony ny vavako, fa raha hoe miala Jesosy, tsy mbola nanonona izany a. Ny sasany tonga saina, vao nainao izany dia niverina any amin'ny FPVM. Fa ny sasa vao reborebo hoe Jesosy nay manam-bola, dia manaiky roana ny Jesosy tao anatinao. Ity salamo fandraiky salamo fahasivolo ty, io no misy ny fahatezernan'Andriamanitra indrindra. Ary zany ny trandrahana, zany dinena. Na hitondra tanteny ianao zany, malalaka ny fotoana, malalaka ny toerana, tsy maninona. Raha ody isan'andro ianao koa, raha manana fiara, tsy maninona. Fa tiako taizanantsika rehetrarehetra amizay, andao hianatra. Matompo miteny an'izany i Mosesy, andao hianatra. Fa tsy misy afa-tsy ny fianarana ihany ao amin'ny tenin'Andriamanitra nahitana an'izany. Zany olona voan'ny tromba zany ane, izany tsy manaiky an'izany, ary izany tsy manaraka an'izany. Ohatra n'izany fisehony zany. Misy miteny amin'ny sofiny koa, dia misy miresaka amin'ny sofiny koa. Tsisy hafa ny ataon'i Jesosy io. Ahoana ny afantaranao azy? Zany rehetrarehetra ianarana zany. Efa niatso ny rehetrarehetra mpampianatra rehetrarehetra mihitsy hoe trandrahanareo daholo reto zavatra reto. Ahoana ny fisehony zany amintsika? Zafady amin'ny teny an'izany fa dia aleo ngamba hipetraka eo samy eritreritra ny teniny misesitsika hoe mampianaranay anisany andronay, mandalo ny fiainantsika tompoko. Mba eritrereto hoe folo taona zao, ina moa ny vitako zao? Nianatra fotsiny. Roapolo taona zao, tena ao anatin'ny fianarana. Fa aina mba nianaranao momba ny fiainana mandrakizay e? Ilay fiainana rahatr' izay, ina mba efa nieritreretinao? Ary efa niasa zao, ina ny asa Jesosy mba efa nataoko? Impiry ampianaro aho anisan'izany, impiry ny asa ao an'Andriamanitra. Impiry mba efa nampibebaka, impiry mba efa nanoana ny fon'ny olona ka nahatonga ny olona resy lahatra. Dia Isao. Zany tompony adiditsika zany. Adiditsika ray aman-dreny. Fa ho resahana any koa isan'ny fanatotoloana ny LGBT zay lazaina tany amin'ny tanora. Daolo kaiky ny tanorantsika be dia be fa azafady indrindra tompoko, tsy fantatrao zany. Fikambanana miafina zany, ny elona lesbienne, samy vehivavy mifanambady. Gay, ny atao hoe gay dia samy lehilahy mifanambady. Zany ny tanorantsika.
ary betsaka zany bea le bisex izy zany sady lany vavy ary ny zanako misy raha voateraka anao mba jereo azay efa nahita efa nankitelo zay ny hitako sady misy lahy ary misy vavy manao ny fomba ny samy lehilahy manao ny fomba ny samy vehivavy dia manao ny fomba ny samy lehilahy sy vehivavy tsy mijery an'izany mihitsy tsika zany jerena daholo ary ny tena nampivaraontsana omaly araka ny fitantarana tany amin'ny tanora tany omaly ay ny fivarotatena koa ataondralahy vantany ligne tsy mahita an'izany tsika fa eo ankizy milalo telefôny io kaiky efa manao vantany ligne amin'io dia tsy fantatra ao zay aleny any zay fatezerin'Andriamanitra zay no manery anao mihitsy ny hoe mba isao ny andro nanarana maso ny asan'Andriamanitra ataovy ampy ao antsika zany rehetrarehetra zany mba andehanantsika ananatsika fohendry ho ny soratra masina zao tsika dia nonira firana 489 hira 489 tena sambatra sy mateo tio izy zay masina madio fisainana miara-dalana mifankaty amin'Andriamanitra masina tokoa ny tompo tianay neza Jesosy mba ho masina ny saina ny tena ny fanahy ka fiainan-danitra tokoa ny santarina amin'izany indro mampahery mahatokoko raha mahitsy ny fijery ka soa ny fo fa ny fo madio sy masina paradisa tany feno zava-tsoa ko alavery ho fotoa mandratsy fikasakazaina tsy mba masina fa ny tiany tompo dia olo tsy ho mitafadiovan'ny fanahy masina miaraha lalana amin'i Jesosy fa ny fahavalony tamotraka mijoroa reseo mihitsy le toetra mampiosina ao anaty fotaka ataotsika amperitretritsika izany hiry zany tena sambatra sy mateoty azay masina madio fisainana fa miara-dala na mifankatia amin'Andriamanitra fiaina masina koarery tianay masina saina tena tivana ka fiainana ny trato losantarini zay fatelo koa alaviro ny fitamandratsy ny fisakazaina tsy mba masina fa ny teny tompo ny lotsosy mitapy fa hadiovany fanahy masina oarery tianay masina ny saina tena zevana ka fiainana letra santarini zay miaraha lalana amin'i Jesosy ary
miarahalala naminy Jesosy fa ny fahavalo tamotraka mijoro reseony toetra mampiosi ao anaty loto sy ny fota masinama sangana ivavaka tsika hibebaka samy mitondra ny tenantsika amin'Andriamanitra mihitsy hoe ty fahotako ty Jesosy fa ampy zay ny andro lasa nanaovana ny fanaony zao tontolo zao reseho teneno mihitsy androany ampy zay fijejoejony fijanganjangana fisotro toka fanaovana ny fanaony zao tontolo zao rehaka zao tontolo ampy zay samy mitondra ny tenantsika eo amin'ny Jesosy tsika rehetra. Jesosy sotra anao mbola mananatra anay atao am'izao fiangonana FPVM mahalala anao zao ange Jesosy masonao sy ny fonao ao aminay mandrakariva dia tsy mitsahatra mikikika andro manalina ianao Jesosy voisanao ny dianay rehetra naiza leanay hitanao daholo ny aleanay rehetra fantatrao ny ao anatin'ny fonay sy ny sainay rehetra ny sain-dratsinay ny fanirian-dratsinay rehetra hitanao daholo za Jesosy nreto zay rehetra samy mitondra ny tenanay eto anatrehanao fa mpanota malahelo ianao satria ranao latsaka tsy tianao very fotsiny ifaliany devoly ane Jesosy fa reo namononao tena ho ny devoly jereo fa manaraka anay foana ihany isanandro Jesosy androany nananatra anay ianao mba hanisa ny andronay nanao ny fanao zao tontolo zao impiry ary impiry ny bebaka taminao nijanganjanga tany rehetrarehetra tany tsy nahafehtena Jesosy nisy loky noho ny fitiavam-bola sy ny rehetrarehetra nataonay daholo sy ny rehetrarehetra nanompo sampy azy tsy nanampinoana fa mierikerika ty amin'izao tontolo zao dia lasa any amin'ny jentilizany any amin'ny fakapanahy maro samihafa Jesosy mangataka aminao angina ray minitra mba hienoa ny fifonanay tsirairay mijina eny ianao Jesosy isany W rehetra san'olona rehetra angina mba ataova mahitanao ny masonay androany angina ray minitra sa Jesosy fa ianao mihitsy ny viaino ny fifona ny mpanomponao androany mba lalana vaovao fiainana vaovao ny ainanay sotra Jesosy Jesosy fona aminao nanapaka zany fifona ny mpanomponao zany Jesosy ianao ny teny hoe zay manafo kelokane tsy mba ambinina fa ndreto zay rehetra Jesosy narezany teninao zany tenan'olo tena ho anao manomboka androany hitandrina ny didinao manomboka androany anao ny sitraponao manomboka androany
na ny fiainany ao atokantrano ao azy tsy mananatra ny zanaka itsony zahay fa variana mitady volana eny ray aman-dreny jesosy mifona aminao zahay mifona aminao zahay jesosy tsy hitanay itsona naleha ny zanakay azy baranany ao atokantrano ao na ny fijerena telefona na ny tele jesosy mijery zava-pona ny masony zanakay ny masonay rehetra koa na ndeha lehibe azy variana jesosy fona aminao zahay ifonany eo anatrehanao fonany eo anatrehana jesosy androany mangataka aminao zahay ekeo ny fifonanay rehetra ranao latsaka mba harotsay ao anatinay jesosy anadio ny sainay anadio ny masonay ny fonay ny fananay sofinay koa ny fonay indrindrindrindra diovy amin'ny ranao androany ka ho tanteraka aminay ny teninao hoe raha misy ilony Kristy olom-baovao izy tena mba olom-baovao zay manomboka androany jesosy anao sitraponao isaina mandrakariva le fitiavanao jesosy ka ny ranao latsaka tsy ho averanay fotsiny ifalian'ny devoly fa tena anao sitraponao zay jesosy zany angatahako sy itonginay aminao faly zay jesosy androany nandray zany fahananaranao zay tena mba hiverina aminao tokoa zay manomboka androany hiverina amin'le fitiavanao voalohany ne jesosy nanangananay tanana andreo manala fanolotena ao anao anao sitraponao mba raisy zany fanolorantenanay zany ho fifalianao manomboka androany jesosy misaotra tompo ary zany nanakambananay ny fifalianay miaraka amin'ny Davida mpanomponao androany manao hoe sambatra ny olona zay vao velany elony sy voasarona ny fahorana sambatra ny olona zay tsy say Jehova eloka ary tsy misy fitaka ny fanany amen mino n'Andriamanitra ray tsy tompanao lanitra sy ny tany ary mino an Jesosy Kristy zanany latokana tompontsika zay torotoroina tamin'ny fanahy masina nateraky Maria Virtsy afaka potikola nombona tamin'ny hazo fijalia matika nalevina nidina tany amin'ny fisainantsika nitsangana tamin'ny maty tamin'ny afate niakatra ho any an-danitra nipetraka teo man'Andriamanitra ray tsy toy avy any eviny tsara velona sy maty mino ny fanahy masina fiangonana masina manera zao tontolo zao fiombolona ny olona masina ny famelan-keloka fitsangana ny tena amin'ny maty ary ny fisainana mandrakizay amen dia ataontsika irambavaka mihitsy tirany hafafity io hoe zaho miaravoa ombo amin'ny Kristy ombo amin'ny Kristy zay tenanao androany fa tsy menany zao tontolo zao itsony aina vao no hoe mitombo atao anatiko zao ataovy mihitsy hoe anio aina vao za lohan'ny mpanota mianeke fa mpanota teo aloha efa voavonjy anio voasasa tamin'ny ota voadio anao tokoa mino haitsika rehetra zany ataontsika irambavaka fa nolorantena mihitsy an Jesosy androany ekeo izy ataontsika ny andiny voalohany zany iry zany
misaotra tompo. Raisany fanolora tenanay izany Jesosy. Terizo amin'izay zay fa tsy misy maharombaka ny obelan-tanana. Dia ho tanteraka tokoa an'izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen. Voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery ihany. Aleloia. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, endry ny voninahiny tany rehetra. Amen. Masa ho toerana sika. Dia mbola faly miarabanareo rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, tratran'izao alahady fandraisana amin'ny volana 15 sady amin'ity taonany fandringanana ity. Dia miaraba hatrany amin'ny farany ambony indrindra ary ho anareo aty ambany aty. Raha mareny tenin'ny dadany toriteny teo dia tena hoe andro mampatahotra, mampahory tokoa izao. Ohatrany tsy haritra eo am-pitoerana eo satria raha tamin'ny larobia mandray olona ao an-trano moa zazavavy kely vao 17 taona. Dorany ny tena ny alaina ny briquet dia dorany goka daholy noho ny fitiavana. Ao anatin'ny alina mangina izy no fo mividy toaka whisky any amin'ny reny fivarotana lehibe reny. Manafina ny reny labiera ao ambany fandriny. Amin'ny 12 alina ny ray aman-dreny no ny fo izy efa raha afaka 10 minitra hoy ny dokotera dia saika coma éthylique. Zany ny zava-misy tompoko dia arabainy ianao tratran'izao fotoana izao noho ny famindrampon'Andriamanitra miara-palitsika miaraka amin'ireo tompona aniversera ihany koa mbola ny famindrampon'Andriamanitra tafahoana antsika. Dia miarahaba azy ireo arovakiana ampanajana ny anarany Andriamatoa sy Ramatoa isan'ny avy. Miisa 430 mianadahy mianaka moa izy ireo. Vakina ampanajana. Andria Mbeloma nantenaina Toavina 3 Mars. Razafy Arsoa Andriniaina sy Rasolofomanana Augusta 12 taonany mariazy tamin'ny 30 avril. Elza René 17 avril mangataka fahasalamana. Andriana Veloma Amtina Cédric 15 avril. Rawely Arsoa Nanahary Emilienne tamin'ny 2 mai. Randria Malala ny asiny aina Saloy 13 avril mba ho afaka BEPC. Andriany aina Rianavo tamin'ny 1 mai. Randria nantenaina Miora Erika 17 avril. Rasoa Naivirenina tamin'ny 3 mai. Razafy Arsoa Bakololalao tamin'ny 14 avril. Ramiaramanana Tsioro Fanilony aina any Paris. Razafin-drakoto ny Irina Papi 19 taona tamin'ny 3 mai androany zany. Raha fanomezan-tsotoavina Heriny aina 3 mai mangataka fahendrena Radeso Aingondrenja Felicia 7 taona ny 3 mai. Raha manantena soa Elizabeta tamin'ny 13 avril. Raha falimanana Rosé ny 3 mai ihany koa. Raha zanamparany Aimé Lovasoa Jean Laurent sy nomenjana Hermine Sandra eritaona ny mariazy. Rahery Soanjato Anna Bruel 3 taona. Raha Solofo Edmond 17 avril. Ny Aiko Jessé Noa 5 taona mangataka fahendrena. Raha Soazana Miadana Lucia tamin'ny 2 mai. Raha Beaja Tsantany aina Asley 1 an tamin'ny 2 mai. Raha Zana Naivo Tovony Irina sy raha falamanana Colette Maria 13 taona ny mariazy tamin'ny 17 avril. Raha Veljaona Fenitra Nanja Dimbo Malala tamin'ny 30 avril. Razafy Armanga Kristina Louise tamin'ny 1 mai mangataka fahasalamana. Randria Miaramanana Richard sy Rakoto Armalala volany aina 12 taona ny mariazy. Raha Vony aina Fenso 12 taona tamin'ny 3 mai mangataka vavaka fahanala CPE.
raha tsy mba milanina fitotoana any Paris tamin'ny 3 avril mangataka fahendrena sy fianarana, raha tsy miaro izo no tahina koloina 12 taona, raha tsy mba zafy Joseph 20 avril mangataka ny hira 20 sy 700, raha benja ami parfumé tamin'ny 3 avril, raha benja arson mendrika Gloria 7 taona tamin'ny 17 avril, ary ny farany raha zafy mahatratra miotso fandresena androany 3 Mei. Reo no isan'izy ireo izay nankalaza ny tsingeritaona nandritran'izay fotoana izay. Ny tenin'Andriamanitra izay tsy miova omaly isan'io ary mandrakizay, ilay tsy mety loha itsofana rano anareo androany, dia ho hitantsika ao amin'ny boky ny Isaia mpaminany 2:20. Boky ny Isaia mpaminany 2:20 ka ny andininy fahavalo sy ny fahasivy. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, izany teny tsy miova omaly sy anio ary mandrakizay izany. Jehovah efa nianina tamin'ny tanany ankavanana, dia tamin'ny sandry ny mahery hoe tsy homeko ho an'ny fahavalonao intsony ny varinao, ary ny hafa firenena tsy hisotro ny ranom-boalopoka izay efa nisasaranao, fa izay nijinja azy no hinana azy ka hiderany Jehovah, ary izay mioty azy no hisotro azy ao amin'ny kianjako masina. Amen. Izay no tenin'Andriamanitra ho anareo rehetra, ary indrindra ho antsika rehetra izay tonga mivavaka amin'izao maraina an'izao koa. Tsarovy fa izay rehetrarehetra nafafinao zany, izay nokasainao, dia Andriamanitra mihitsy no miteny hoe hisitraka an'izany ianao ary hitera azy ato amin'ny kianjany masina. Andeha hitsangana ny fiangonana hivavaka ho an'ireo mpanompon'Andriamanitra ireo. Vavaka isika rehetra. Endreny fifalianao Andriamanitra ny an-danitra any, satria manatitra fehezam-boninkazo ary fanatim-pisaoranao anao ny navotanao. Na tsy aro ny famindramponao fa androany ianao nilaza hoe mampianaranay anisan'ny andronay, dia izany tokoa no hatongavany eto manatitra fisaorana anao, satria tsy hisinay nanampy ny andro iainanay izay na ray segondraza. Misaotra mitsodrano izay nataonao an'ireo androany hoe ianao no hinana ny vokatra izay afafinao amin'ny asanao, amin'ny fitsofanao rano azy ireo. Maro no nangataka fahendrena, ianao ny tompon'ny fahendrena, dia hiteny hoe hanolontsainanao hampianatra anao ao no mangataka fahasalamana, ao no efa lehibe mihoatra ny 70 taona, ny 20 taona mahery azy, fa mindramponao Andriamanitra daholo izany rehetrarehetra izany. Ny soratana nentiny teto amin'ny alitaranao masina, ary eto koa no anaterahanao ny teninao, fa raha eto ianao no mivavaka miainao any an-danitra. Nateriny teto izany fanatitra izany, hitsofanao rano azy, ary dia izay rehetrarehetra miara-paly aminy ihany koa miaraka manolotra ny tenanay, ny fanahinay, ny andronay sisa mbola hanomponay ianao. Dia ny voninahitra amin'izany rehetrarehetra izany dia ho anao Andriamanitra ray zanaka fanamasina, fa ny famindrampo sy ny fitahinao kosa ho aminay tsirairay avy. Amen. Afaka mipetraka ny fiangonana. Endry malala ao amin'ny tompo araka ny afatra nampitondrain'i Jesosy any dada teo dia toy izao ny programa rehetra ny amin'ny fanokanana manomboka izao isaky ny toby FPVM rehetra, ary manomboka ao ambato mirahavavy na iza zany toby andehanantsika dia misy an'izao fandamina an'izao daholo. Voalohany aloha, voalohany indrindra dia eny amin'ny toby ambato mirahavavy dia efa misy toerana, so zay matsy ny mampanahintsika hatramin'izay, zany atory ody tratrana ambotaiazy, fa misy toerana efa nomanina komity ny safiafy any atoritsika. Zay tsy manana tante zany dia efa misy toerana namboarina vonjy maika.
ary efa misy ko toerana azo asiana tanty lehibe nomena negosiena tamin'ny olona tany a dia afaka mijanona anytsika rehetra zay mitondra tanty a dia afaka matory eny koa zany misy toerana hipetrahantsika any misy toerana zany a atoriana ho an'izay tsy manana tanty ary misy toerana azo asiana tanty amin'izay a any a Ambatomravavy ny zavatra rehetra moa efa mpandaminana daholo a zamanana reo na ny doso na ny WC fa efa mpandaminana fa ny doso moa zany efa milamina fa ny WC mbola ny komity mbola miazakazaka manao an'izay toy izao zany ny fandaminana programme anasana tsika menakavy rehetra FPVM amin'ny Zoma ary anasana mpiandry rehetra FPVM eto amin'ny faritra Analamanga misy ary zao efa niantsonay hoe zay koa fa afaka tonga daholo na aiza fa tobitsika andro lehibe voalohany amin'ity fanokanana eny Ambatomravavy ity sataratsika zao aim-panahy vaovao ahoana ny iverenantsika amin'izay zany fitiavana voalohany namonjen'Andriamanitra tsika zany ny Zoma voalohany dia amin'ny 5 tena misy ora mihitsy eo mantsiny omezana atsika amin'ny 5 ka hatramin'ny amin'ny 20 na amin'ny 20 dia iny le vavaka tendrombohitra anasana atsika menakafy misy mpiandry misy iraka be dehibe ho avy eny amin'ny Zoma amin'ny rora kosa amin'ny rora sasany eo dia fanokafana fomba ofisialy na nitory-teny amin'izany ary dia tsy mitovy amin'le teo aloha intsony fa tena misy lohahevitra mihitsy omenany mpitory-teny amin'izany ao aorianany fanokafana dia tonga dia isy fampianarana mikasika ny franc-maçonnerie sy ny satanisme ao aorianany fanokafana zany tonga dia mitohy tsy misy mijanona ny fampianarana eto manomboka androany ny fampianarana rehetra manomboka amin'ny Zoma io dia tsy hoe teniteny eo fotsiny ny mpampianatra fa tena fifanakalozana ary fampianarana mihitsy misy fanontaniana azytsika petraka afaka mifanakalo hevitra tsika ahoana ny anaovana an'ity manomboka amin'izao dia ao aorianany zay thème anankiray zay lohahevitra franc-maçonnerie sy satanisme zay dia tsy maintsy asiantsika aloha asa fanasitranana sy fampaherezana ao anatin'izay satria misy olona eo mety tonga dia tsy voateritsika rehetra ihany no any fa misy olo-kafa mihitsiny dia misy asa fanasitranana sy fampaherezana ka ny mpiandry rehetra dia miasa daholo ao anatin'izay ao aorianan'izay amin'ny 7 vitsy zay asa fampaherezan'izay dia amin'ny 8 misy ora fetra matsiny any dia amin'ny 7 ka hatramin'ny 8 fiderana zay no Zoma ny sabotsy amin'ny 9 maraina ka hatramin'ny 7 maraina dia tonga dia fampianarana mikasika ny zaza vavindrano sy ny ambala velona ahoana fisehony araka ny volazan-dada ty tsy lazaiko tsony fa dia afaka mametram-panontaniana foana tsika ao anatin'izany amin'ny 7 ka hatramin'ny 9 maraina sy mijanona olona samy hafa daholo dia mikasika ny fijangajangana zay mahazo ny olona kristiana rehetra zany no lalinitsika ianarantsika ahoana ny fiadina amin'izany amma kristianatsika amma fifoazam-panahintsika amin'ny 9 ka hatramin'ny 7 dia misy séance d'information filazana vaovao an'ny iraka fa na dia misy ary zay dia misy foana ny fampianarana ho antsika rehetra mikasika ny ahoana ny firaisana avy firaisana amin'ny Jesosy Kristy le fiaina mibavaka mihitsy ahoana ny andehanana amin'izay ahoana ny azahoantsika tena ho tafaray amin'ny Jesosy ao anatin'izay amin'ny 9 ka hatramin'ny 7 zay amin'ny 7 ka hatramin'ny 12 indray dia fotoan-dehibe io iarahana amin'ny dada moa misy ny fanokanana iraka ka nanotory-teny ao aza dia fampiherezana daholo fa tsy ohatran'le taloha te misy thème anankiray dia iny foana ny Zoma sabotsy fa misy toromarika omenany mpitory-teny amin'izany fotoana izany ao anatin'ny fanokanana amin'ny fotoan-dehibe hatramin'ny 12 io zany hoe chronométre mihitsy zany ny fotoana rehetra amin'ny 12 ka hatramin'ny 12 indray dia ahoana ny edivantsika amin'ny albadiry sy ny trombo ao tsika mianatra momba an'izay ahoana ny fisehony ahoana ny fomba fanalana azy fa be dehibe any sy mahavita an'izany ny tromba koa ahoana ny fisehony ao aorianan'izay amin'ny 1 ka hatramin'ny 2 dia nidinidinika ny mpiomana
ny iraka dia manao dinidinika mpiomana fa ny fampianarana dia misy foana ho atsika rehetra zay tonga any tsisy fotoana banga amin'io indray tsika dia anjinika ny hoe ny tokantrano sy ny fanambadiana ao ny devolo ny tena mamely atsika divorce be deabe na dia mpanompon'andriamanitra azy dia ao tsika hijery an'izany hoe tokantrano sy ny fanambadiana kristianina zany amin'ny roa ka hatramin'ny telo a dia mitohy tonga dia mitohy indray a ny fakapanahy mahazo ny kristianina rehetra zany a hojerentsika daholo a ao anatiny izay a amin'ny raika hatramin'ny roa zany misy dinidinika na misy filazana azy eny amin'ny alitara hoe dinidinika ny mpiomana azadiny fa misy fampianarana ho anao zay tsy manao an'izany a tokantrano sy ny fanambadiana vita zay amin'ny roa a dia miditra indray amin'ny roa ka hatramin'ny telo a ny fakapanahy mahazo ny kristianina amin'izao vanim-potoana izao amin'ny telo ka hatramin'ny efatra dia misy fanokanana akanjo masina misy ny fanokanana akanjo masina fa ao tsika dia hijery koa ny fianarana misy fianarana koa ao an'izany hoe ahoana ny fiverenantsika amin'ny fitiavana voalohany natsoan'andriamanitra antsika rehetra ao zany a nandanianantsika amin'izany misy fanontaniana be deabe a hoe ja te hiverina amin'i jesosy amin'izay dia ny fiverenantsika ny fitiavana voalohany zany a ao anatin'ny fanokanana akanjo masina io ny iraka mampianatra fa misy ray aman-dreny koa mampianatra momba ny fiverenana amin'ny fitiavana voalohany amin'ny efatra ka hatramin'ny dimy a dia fotoan deabe ka nitory-teny amin'io tonga dia nomena taimy mandroany ny vola sy ny fitahiana ary ny trosa mahazo antsika rehetrarehetra ao zany a no tory-teny sady fampianarana misy fanontaniana azo apetraka ao anatin'izany amin'ny fito ka hatramin'ny enina amin'ny dimika hatramin'ny enina kosa dia misy asa fanasitranana io le sady miaraka amin'ny mpiomana ho atsika rehetra tonga any zany a dia misy asa fanasitranana sy fampiherezana teo afaka mitrosa andao amin'izay ongoty atao anatiko ato a dia afaka manao an'izay ianao fiderana ao arinan'izay ny alahady maraina satria tsonga tonga maraina daholo mila miara-midimy maraina tsika farafatarany matsotratra ny ambotaiazy etsy anosy zato a dia ny alahady maraina rehefa vita daholo ireo fampianara rehetrarehetra ireo a ny fampianarana ny taima amin'io kosa ny loha hevitra ny fomba fibebahana ao tsika ny tena ahoana zany ny tena misy matsy tsy mahay mibebaka ny fibebahana sy ny androany sy ny maly fa ampianarana atsika mihitsy ny hoe ny fomba fibebahana raha reo rehetrarehetra ireo a dia hibebaka amin'izay a dia andao a hojerentsika zay rehetrarehetra zay amin'ny sivy kosa arakarak'izay hitondra ny dady eo a dadadan'izay a mitondro my fitondra rehetrarehetra toriteny a ny fanokanana dia manomboka amin'ny sivy maraina fa amin'ny enina maraina zany amin'ny fito ka hatramin'ny amin'ny sivy a na amin'ny enina sasaka hatramin'ny sivy eo dia misy fampianarana mikasika ny fomba fibebahana dia manasa atsika rehetra tompoko manasa atsika rehetra hiatrika zany fotoan dehibe fotoam-pifoazana amoazan'andriamanitra atsika amin'izay amin'izao taona enina amby roapolo sy roa arivo taona ny fandringanana fa itsika FPV mahazadino fa fiangonam-pifoazana te hamonjy an'izao Madagasikara zao Jesosy a tsika izao ny rahany ka tsika mihitsy alohany tsy maintsy mizara manana hozaraina amin'ny olona rehetra any amin'ny fiarahamonina any amin'ny fianakaviantsika rehetrarehetra ety amin'izao tontolo izao ka dia manasa anao a andray anjara ary iaino ny zavatra rehetra iainana mihitsiny a ny fanokanana amin'izay a manomboka amin'izao tao naiza na any anjara zao a dia fa zany daholo a ny hitondrana ny fanokanana nasana atsika rehetra voninahitra dia ho n'Andriamanitra irery ihany amen. Zany zao tompo zany hoe tsy akiato mihitsy zany a ny fotoana eny dikan'izany a le fotoana isakafoanana zany a zay mahatsary toana fanaona reny ny mivoaka hividy fa reo ianao hoe za tsy hividy a fa za kosa tondra sakafo ampifoana eo dia ampifoana enana dia misakafo dia sady miaino zany a ny any amin'ny tobo zay fa fantatra tsy tsara fa sotanana manao an'izany a kary malaza manao an'izany fa tsika manolotra ny tsy mba nanao an'izany ka dia mba tsara ihany hoe sofianatra dia misaotra antsika to hafa kely misy izy a manomboka amin'ity taona ity saotra to no fanatitra rahantsika izao faly Jesosy meona aminao
dia mba samy mieritreritra hoe araka ny teny Mosesy teo ampianarina anisany andronay impiry any mbe fa nanao rakitra ampitiavana samy hafa zany aizandrakitra fa impira efa nanomana rakitra ho an'i Jesosy ampitiavana amin'ny foko manontolo zay mba menara manisa rakitra voalohany sy faharoa laka fanao aoriana zay ny procession fa izao ry havana malala miala tsy indrindra fa fotoana fandendianana moa zao ny data koa raha rehefa volana juin sy juillet dia efa lasa koa ka dia tsy maintsy manao fanambarana am'izany tsika fa ny tonean'ny tanana an-drano tony fara dia amin'ny anaran'ny tenany amin'izy menaka aby fa tsy amin'ny anaran'ny fiangonana akory so misy meritreritra indray hoe amin'ny anaran'ny fiangonana indray ny an-danany any fa amin'ny anaran'ny tenany koa tonga hatrany Canada izy tonga any Allemagne izy tonga any Paris tsy fantatritsony dia tsy hoeto izy zany noho zany ny asa rehetrarehetrarehetra taninanandrano dia apetraka mihitsy amin'ny bureau-ny fiangonana eto amin'ny fampandehanan-draharaha rehetrarehetrarehetrarehetra so dia gagitsika hoe ahoana indray reto indray no mivory fa zany ny fandaminana tompoka rehefa tsy eo izy dia bureau manontolo mandray ny andraikitra amin'ny direction collégiale sotra tompo zay ary zay manome am-pifaliana no ankasitrahana indrindra
dia mbola faly miarahabantsika rehetra tonga soeta amin'ny tempolin'Andriamanitra indray. Tonga amin'ny fotoanany firazana andraram-piangonantsika dia manasa antsika rehetra hiaino izany hatramin'ny farany. Filazana ho an'ny filoha sy ny braon sy nodaparitra FFM rehetra antony consécration pastorale izay riavana ho aminareo mandrakariva ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika noho ny famindrapon'Andriamanitra dia ho tanterahana ny sabotsy 30 Mey 2024 eto amin'ny FFM foibetanina nandrano ny fansorana ho mpitandrana mandrakizay consécration pastorale ny secrétaire général ny FFM Pasteur Iraka Ramanaka Antenaina Wilson Rémy. Noho izany ny profibe izay tarihan'ny filoha Pasteur Andrenatoandro Jean Joseph dia manasa antsika fiangonana rehetra mba hifanontrona miaraka amin'ny hitrotram-bavaka ho azy mba hatanteraka soamantsara izany fotoan-dehibe izany ary koa hanolotra izay fifanimpo avy amintsika rehetra ho fanohanana azy. Dia mankasitraka anareo rehetra ary manao velomanareo amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo. Fampahafantarana mpitombona amintsika mandrakariva ny fiadanan'ny tompo araka ny fiaonan'ny fiangonana kristianina maro teto Antananarivo dia isy etsika fitoriana filazantsara amin'ny alalan'ny mivavaka sy fiderana izay atao manoloana ny lampan'ny tanàn'Antananarivo ny 8 Mey 2024 izao izay efa ny fampiresan'ny tompona andraikitra amin'izany sy ray aman-dreny lehibe ny Pasteur Dada Andrenatoandro Jean Joseph ary ny tonian'ny fiangonana Taninanandrano. Isolo tena ny FFM amin'izany ny Pasteur Ramanatoany Nanahary Tantely Ambintsoa sy ny sampana CFF ny fefy avy Taninanandrano ary ny SLKM Lampandray Tosy. Dia ho an'Andriamanitra ireriny amin'ny voninahitra ary manonona hatramin'ny fiadanan'ny tompo ho amintsika. Vokatra ny saha. Herinandro-bokatra ny saha foibe Taninanandrano manomboka ny alatsinainy 12 Mey hatramin'ny alahady 17 Mey ho avy izao mitondra ny lohahevitra hoe izao tsy miala aminao. Toy izao ary ny programanay ny amin'izany ny alakamisy 7 Mey amin'ny rora sasany conférence miaraka amin'ny Pasteur Miora sy ny ekipan'ny radio momba ny lohahevitra hoe alerte vonjeo ny ankizy sy ny tanora. Alarobia 13 Mey varitra tsakitsaky fizahana maso amin'ny sarany 5 ariary izay tanterahana eto amin'ny foibe tontolo andro ankoatra ny daty dia misy foana ny fizahana maso sofina Enimani Linette ambody filao farany bus 134 mandritra nyity volana mety isaky ny alarobia sy sabotsy. Alakamisy 14 Mey amin'ny 3 ora projection film ao amin'ny 4e étage ho an'ny ankizy sy ny tanora antsy fisana sy tsy fianarana ka tongava maro. Sabotsy 19 Mey amin'ny rora sasany fiderana lehibe miaraka amin'ny dida sy ny tahina tsy misy vidim-pidirana fa rakitra no tatazana manday anjara ihany koa irekolonga ao amin'ny dingana fahatelo hatramin'ny dingana fahasivy amin'ny fotoana io. Alahady 17 Mey maraina fitopivavahana intelo misesy amin'ny 7 ora amin'ny 10 ora amin'ny 2 ora hariva amin'ny 3 ora sasany fiderana makotroka miaraka amin'ny ankiziny sa Taninanandrano rehetra manomboka amin'ny dingana fahatelo hatramin'ny Dihold. Azadino isy ihany koa ny taratasim-bokatra izay hozaraina ho an'ny sekoly alahady rehetra eto amin'ny foibe manomboka ny alahady 10 Mey ho avy izao hanomezana izay fohy ho fanohanana hatrany ny fividianana valisoa andreo tany ketsa amin'ny fiangonana ireo. Ny fandraisana izany dia atao isaky ny alahady manomboka amin'ity volana Mey ity koa afaka averina amin'ny mpampianatra ny sary rehetra izany dia mahazo reçu. Koa efa vita ny fanatitra dia mangataka ny dada hanolotra ny procession. Dia hanao procession sy soriavana hanao ny hira 7 amin'ny hira fanampiny Andriamanitra fitiavana ianao ka mihevitra ny mombanay ety. Raha mifomaray izay dia tsy afaka ombavanay ny hoe ampoanay ny fahasoavanao. Andiny voalohany ihany tsangantsika rehetra. Kami fitra imumbanay kami fumara Teci apaka awapapanay duwe
fivalika ny androna iana no masoandro ny avia rania eniririny namatadre iana no kitana itanana niti kanefa zay mikololo utrampolaiae baba zany niranay Jesosy raha nibalika an'androna etia ianao ny masoandro tamin'izany sotra Jesosy nitombo hery tombo fahefana nitombo vola makarena ny mpanomponao satria ianao ny masoandro taritaranazy da tamin'ny fianarany da tamin'ny asany eny nanasitrana ny aretiny rehetra nibalika ny fiainany anaty trafisorana ho anao izy fa raha nisy kosa ny andro tahaka ny ririnina maizina fiainanay be ny fahoriana be ny adi-saina petsaka zavatra tsy ampy teo amin'ny fiainanay ianao ane Jesosy olay kitana amin'ny tantanany dia anazava ny dianay anazava ny fonay anazava ny sainay fa tsy maintsy misy ny fahoriana zay vao misy ny fifaliana ka dia mangataka anao zay mba raiso sy fanomezana tolotray ho anao sotra Jesosy voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery ihany halleloia masina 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 Jehova tompony maro endrika voninahitra tany rehetra amen dia anomboko zao ny procession petraka isika dia hotohizana ny raharaham-piangonana sampana fanantenana antsona isika dia kona mpiasa ny sampana fanantenana sika ray aman-dreny mikambana fa isy ny fivoriana iarana amin'ny braony fikambanana ny alahady 3 lahadinika amin'izany dia fanatanterahana ny vokatra 4 koa manentana anao voakasika izany mba ho tonga anatrika ny fivoriana manonona ny fiadanan'ny tompo ho amintsika ka dia zata ilazana ny fiangonana rehetra fa hisokatra ny fampidirana mpikambana vaovao sy ireo izay tsy manao réinscription tanevon'ny tanora zandrany ka toy izao manaraka izao ny fandraisana azy ireo enitaona hatramin'ny 5 taona no raisina asabotsy 12 mai avril sabotsy 7 mai amin'ny 2 ora sasany salle 318 koa manantenantsika izay maniry hiditra mpikambana mba ho tonga amin'ireo fotoana ireo filazana ny fiderana izay tokony natao tamin'ny premier mai lasa teo dia ho tanterahana amin'ny zoma valomeo avy izao amin'ny 5 ora sasany ariva iarahantsika hatrany zany amin'ny mpiantsa fiderana tongava maro tianao Jesosy fiantsoana manasantsika zanakapelezana mangamila eto Antananarivo mba hiaro tonga ny atandrazana ny zoma valome izao fa andamina ny trano anaovana ny vondrombavaka isika ny fotoana teny amin'ny taxi brosy ambodivona amin'ny 7 ora maraina aoka ho tonga daholo ireto kosa ny zanaky ny fiangonana iroso amin'ny fanondraina tokantrano Ramatoa Rahalalany Irina René Louisette Andriamatora Andriamisata Vincent Ramatora Zanandramisa Meltina Andriamatora Fitson Igor Ramatoa Armanantena Tina F Andany Andriamatora Randrianarchan José Rosella
Ramatora Zanajafy Eleonora Odile Ankilany dia faly manasanareo anatrika ny fanamasin'ny fanambadian'ny zafy ny zanany Rafidson Menjanahary sy Ranjianjafy Isabella Yanja izay tao ny sabotsy 7 May amin'ny 10 maraina eto amin'ny fiangonantsika. Andriamatora Kotondramanana Jean-Marie Ramatora Manamaefa Bakolilala Andany Andriamatora Kotondravao Injara Ramatony Elinina Lalao Ankilany dia faly manasanareo anatrika ny fanamasin'ny fanambadian'ny zanany Maefa Sono Menjanahary Laina sy Rakotondravao Elina izay tao ny sabotsy 9 May amin'ny 10 maraina eto amin'ny fiangonantsika. Andriamatora Kotsoa Andrianarjaona Ramatora Ramariary Noely Norzana Andaniny Andriamato Andriamiaja Manana Fenoery Ramato Raharmalala Erzonantenaina Ankilany dia faly manasanareo anotra ny fanamasin'ny fanambadian'ny zanany Andrianaly Miarinaja Vahasoniaina sy Andriamiaja Zonantenaina Fenoanitra Larisa izay tao ny sabotsy 9 May amin'ny 2 eto amin'ny fiangonantsika. Ramato Andriamahadsoa Fanjanirina Andaniny Andriamato Radomanantsoa Arson Eme Ramato Ravao Arsoa Fanomezatsoa Zaoly Fanina Ankilany dia faly manasanareo anatrika ny fanamasin'ny fanambadian'ny zanany Ramason Tojo Mandimsoa sy Randrianasoa Finartraniaina Ritavania izay ho taterahana ny sabotsy 3 May amin'ny 10 maraina eto amin'ny fiangonantsika. Andriamato Andrianomanana Valsomvady Andriamatora Kotondramanana Pascal Ramato Andrianomanana Esa Bienvenu Andaniny Ramato Razanandrasoa Hélène Andriamatora Kotondramanana Tsiresiar Vonina Ramatora Ajamanana Tolotra Nirsoa Ankilany dia faly manasanareo anatrika ny fanamasin'ny fanambadian'ny zanany zafiny Rakotondramanana Fetrany Aina Kevin Zilio sy Rakotondramanana Tolotra Rivonana izay tao ny sabotsy 3 May amin'ny 12 eto amin'ny fiangonantsika. Raha misy mahita ny tsy mamety ny fanamasin'ny sasany amin'ny fanambadiandreo dia aoka izy ampilaza ny ray aman-dreny mpitandrina. Filazana Manjoa amin'ny finoana fanatsinganany tena maty no ampandrenisana fa ny avy malalanay Randriaparany Henri dia nodimandry ny alakamisy 13 Aprily rehefa nivahiny 27 taona tetatany ho nivadiny Ravony Armanana Volasehany ny zanany ny reniny Rafozany ary ny fianakaviana manontolo. Novony dia efa voalevina tao amin'ny fahasandrazany fiantanana Mandrakanjina ihany. Ny fianakaviana dia mela fararakitra 5,000 ariary. Fararakitra avy amin'ny Razaka Maefa Ly Razafy Maefa Rayal ariary. Andriamanitra tompo mifampinonana ny ampionana ireo fianakaviana samandroa fisaorana ny rafozany ny vadiny ny zanany ny fianakaviana manontolo dia maneho fisaorana feno indrindra tompoko ny Braunfube Taninanandrano izay tarihan'ny pastera président Andrianatoandro Jean Joseph nytonian'ny fitandremana Taninanandrano nytonian'ny fifoazana Taninanandrano ny fikambanan'ny diakonina Taninanandrano voamerany sosialy ny sampana fafifube ny fikambanan'ny mpiasan'ny fiangonana ny FPVM Orléans fitahina France synodaparitra France Europe diakonina sy ny fifoazana Orléans fitahina ny afafi France Europe ny mpiara-mivavaka namana sy ny tapaka izay tonga nampionona ary nidodododo sy nampahery anay tamin'ny fotimandry ny topola Randimboary Solo Julien Andriamanitra ilay manakaripasoavana ny amalifity sy fitahina ny soa izay nataona rehetra tompoko makasitra indrindra tompoko dia izay indrindra rahantsika toizana amin'ny voady masina. Miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ry havana natratr'ireo alahady maraina izao dia manonona koa fiadanan'ny tompo amintsika tsirairay avy toy izao indray ireo mpanompon'Andriamanitra nanao voady masina tao amin'ity alahady fidirana voalohany ity vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra Jesosy tena tsapako ny fitiavana sy ny fijerenao ahy. Tena sarotra amiko Jesosy no mitaiza ireo zanako ka mangataka amin'ny fanampinao aho. Tolory saina amin'ny fanabeazanao vola 80,000 ariary ho an'ny pastera ambanivohitra. Misaotranao Jesosy mbola nitantananao ny asako, mbola nomenao fahasalamana, mangataka vavaka amin'ny Jesosy mba ho tahiny ny fiainako. Vola 10,000 ariary ho an'ny dada.
amin'ny anaran'i Jesosy no alorako ny ampahany tamin'ny vola karamako 50 000 ariary ho andray aman-dreny tadarandrena toandro 30 000 ariary pasteur José Alain 20 000 ariary mangataka vavaka mba hitombo fahasalamana hatrany ho tanteraka somatsara amin'ny projet izay ataonay mivady mba handeha tsara ny asa. Niteranao zay Andriamanitra be voninahitra mangataka anao izahay amin'ny fianaran'ny zanakay mba olohan'ny fahatsorambiny manolotra ny ampafolony karama 40 000 ariary ho amin'ny mpitandrina ny ambanivohitra misaotra Jesosy. Amen. Misaotra Jesosy fa nahazo moyenne ny mpianatro mbola apetrako eo aminao Jesosy ny CEP Blanc en 26 mai zao dia jereo manokana ikeron Jesosy omeo azy ny fifantohana voninahitra ho an'Andriamanitra reriany 3 000 ariary. Tsy soratra 5 000 ariary. Misaorany Jehovah ry fanahiko ary izay rehetra atao anatiko misaorany anarany masina. Amboary Jesosy ny fiainako fa mitady ho kivy. Amen. Vola 40 000 ariary. Mankasitraka Jesosy no sy rehetra sy ny fiarovanao anay hatramin'izay mba ho lafo ny tany Jesosy dia anaovana fiangonana dia mba ho vita soma tsara ny fiangonana. Vola 10 000 ariary ho an'ny dadarandrena toandro. Misaotra Jesosy fa lehibe loatra ny famindraponao. Indro ny ampafolony homaniko atolotra anao. Vola 31 000 ariary. Ny 11 000 ariary ho an'ny dady, 20 000 ariary ho an'ny fiangonana. 10 000 ariary tsy soratra. Jesosy intindray ny anjaranao rehetra tamin'ity volana ity dia taio foana ny asantsika ny tokantrano ary ny fahasalamana sy ny fiainam-panahy 26 000 ariary. Misaotra anao Jesosy fa tanteraka somatsara ny vodondrinay tamin'ny 26 avril 2026. Ianao no nandahatra sy nandamina ny zavatra rehetra fa izahay dia fitaovana fotsiny ihany. Misaotra Jesosy fa namaly vavaka ianao ary tena sambatra manana anao. Vola 20 000 ariary. Misaotra Jesosy tamin'ny fahagaganana ataonao tamin'ny mpanomponao ka nahazahoanay fiara Starex tamin'ny fomba tsy takatry ny sainay. Anaovana location io fiara io Jesosy ka io tondra soa sy fanambinana. Vola 60 000 ariary. 50 000 ariary ho an'ny mahantra. 50 000 francs ho an'ny mahantra. 50 000 francs ho an'ny mpanadio fiangonana. 100 000 francs ho an'ny dady. 100 000 francs amin'ny pastera sahirana any ambanivohitra. 300 000 francs total. Misaotra Jesosy. Ampafolony karama 26 000 ariary anaovana ny asan'Andriamanitra atao amin'ny fiangonana. Ty Jesosy ny ampafolony izay nomenao ahy ampandrosoana ny asanao ary ity vonona foana anao ny asanao naiza andranao ahy. Misaotra Jesosy. Amen. Vola 20 000 ariary. Misaotra Jesosy fa lafisoma tsara ny fiara ary efa nomenao solondray izahay ho entina manao ny asanao. Koa indro vola 50 000 ariary ho fanampiana hividianana fiaran'ny chorale foy BFPVM. Manolotra vola 20 000 ariary ho an'ny dady ka mangataka vavaka ny valimy permis de travail aingana amin'ny asa izay ataoko any ivelany. Mangataka vavaka koa ny tombon'ny fahasalamana trano sy ny ampilamina ny olana madinika ao atokantrano ho an'Andriamanitra ny voninahitra. Vola 20 000 ariary. Vady masina ampafolony tamin'ny hofantrano atolotra ny dada vola 30 000 ariary dia mangataka vavaka amin'ny tokantrano sy ny asa fivelomana. Vola 20 000 ariary sary sy feo. Misaotra Jesosy. Voninahitra ho an'i Jesosy reriany rakim-pisaorana 10 000 ariary. Misaotra Jesosy. Misaotra anao Jesosy fa nitaterahanao fandriana menakavy kely ka nomenao fiara 4x4 izahay ary nanaovako ny asanao fibebana sy fanoloran-tena. Mino Jesosy fa voavita ireo asa ireo dia ianao no nitsena ny fanahy ny teo ambavadin'ny lanitra ka indro misy 50 000 ariary ho an'ny dady ary 50 000 ariary ho an'ny pasteur Iraka Jaune Anthony mangataka ny hira 460 eo amin'ny FFPM. Eo an-tananao raiko. Ho tahin'Andriamanitra koa ny asa fivelomana sy izay fikasana rehetra. Vola 100 000 ariary. Misaotra Jesosy ampahafolo karena 40 000 ariary ho an'ny mahantra ny fiangonana 20 000 ariary ho an'ny mpianatra ho mpitandrina
20,000 misaotra jesosy misaotra jesosy tamin'ny sorehetra nataonao taminay iny ny ampahany tamin'ny nomenao anay 9,000 ariary misaotra jesosy dia taio zahay Malaki 3:10 misaotra jesosy fa tena nitateranao taminay tokoa ny teninao ka nanaovanao fahagakana tsy takatry ny sainay ity indray jesosy ny ampahafolo ny atolotray amin'ny fonay manontolo ho anao 114,200 ariary faly a jesosy a fa tao anaty fanantenana lalina diso fanantenana fa indro natsanganao indray 2 volana latsaka teo ampandriana tsy tonga taty am-piangonana dia tonga eto androany mame voninahitra anao tehirio zao jesosy tsy ho lavo fahavalo sombony kely tamin'izay nomenao jesosy atolotro fisaorana sy fankasitrahana 20,000 ariary ho an'ny SL4 misaorany Jehovah ry fanahiko ary zay rehetra tao anatiko misaorany anara-masina fa folo-karena 15,000 ariary dia raina ny anaranao jesosy izao indray vao manolotra ny amin'ny mpahafolo no anao jesosy a mangataka vavaka anana trano amin'izay mba tsy hanofa-trantsony vola 10,000 ariary misaotranao foana izay jesosy mbola nitantananao foana sy narovanao dia iny misy vola kely 20,000 ariary jesosy a vokatry ny fo atolotra ho an'ny dada erziziny 10,000 ariary ary ho an'ny mahantra 10,000 ariary misaotra betsaka jesosy malala misaotra betsaka jesosy tamin'ny fitahinao anay ka nahavitany fanambadian-janako sy ny fanamasinana zany teo anatrehan'Andriamanitra mbola mametraka amin'ny fiainanay aminao hatrany izahay vola 20,000 ariary ka 10,000 ariary ho an'ny dada 10,000 ariary ho an'ny fanamboarana trano vola 10,000 ariary tsisy soratra ry Andriamanitra dia mbola tohizana ny famakina ny voady masina ry Andriamanitra ray zanaka fanahy masina faly indray ny fonay misaotranao amin'ny volana me vaovao izay natolotra aminay manotra ny ampafolony 2,900 ariary ka ny 115,000 francs andada randrena toandro 110,000 francs an'nytonian'ny Hermanina 85,000 francs fikitsakitrana ny Jehova fansoavan'Andriamanitra natoy izao anay manolotra vola 9 ariary ka ny 2 ariary an'ny dada randrena toandro ny 4 ariary amin'ny pastera any ambanivohitra FMBM androanga vola fiderana ezaka hatrany fiangonana 20 metatra saka ny 20 metatra mianga vavaka lehibe sy fanomezana amin'ny olona izay mafoy araka ny agay 7 sy toko fa 7 andiny voalohany miangavy re fa goailaka ny alofanay ondry eo amin'ny 200 isa ny folo amin'ny fananganana Claude voninahitra Andriamanitra manotra vola 10 ariary ho an'ny radio Fintazantsoa misaotra Jesosy tamin'ireo fitahina marobe nataonao tamin'ny fiainako mifonao tamin'ireo tsy mety rehetra nataoko mangatako Jesosy mba tsy andeha mission lavitra be intsony manotra vola 2 ariary fa ny fahasoavan'Andriamanitra natoy izao anay mangataka vavaka ao amin'ny dada mba tsy ho lasany amin'ilay mission any amin'ny faritra atsimo rehetra iny ny zanako satria mbola kely nono ny zanany ka tsy mety laozana manotra vola 2 ariary Jesosy ity no ampafolony tamin'izay nomenao anay sanao mandreo Jesosy fa ianao mandrakariva ny hitanay manotra vola 5,000 sy 2 ariary saotranao ny fitahina isan'andro mangataka Jesosy itoetra tao anatiko ny tenao isan'andro manotra vola 5,000 ariary ho an'ny toby anja merci pour tout Jésus manotra vola 20,000 ariary ho an'ny katezate Jesosy malalo apetrako aminao ny fiainanay rehetra ny fahasoavana menao anay rehetra ninina izay ataonay dia ataonay ampelantanao manotra ampafolo ny pension 3 ariary ka ny 2 ariary ho an'ny dada ny 2 ariary sarotry feo 2 ariary apatrizina Jesosy ny fitiavanao sy ny tsy miova hatramin'izao manotra vola 2 ariary atolotra amin'ny pastera Wilson Rémy secrétaire général iny Jesosy misy vola 2 ariary anamboarana ny tranonao sy tranonao amiko Jesosy ny aretina sepitra izay mahazo ahy dokotera mpitsaby ianao ary manasitra ny mihina Jesosy fa ositranonao ny aretiko misaotra betsaka Jesosy malala manotra vola 2 ariary ho an'ny dada misaotra Jesosy no ny famindra-po sy ny fitiavanao makasitraka tamin'ny fanatrehanao ny audience tany amin'ny PAC ny
ny didy tamin'ny vala amin'ny roapolo me kosa Jesosy dia apetrako fiainam-pelatanao ny asa navanandro Jesosy dia akiniko mandrakariva aminao ny fianarany ankizy dia apetrako pelatananao manoatra vola 3 alina ariary. So Jesosy fa andeha retrety izao teo aminay foana ianao mahatramin'izay Jesosy mba mamelany elokay dia tahiny fiompiana izay taonay manoatra vola 5,000 ariary. Tsy misy soratra 2 alina ariary. Ty indray ny fanaty-pisaorana atolotra anao fangataham-pitahiana sy fahasoavana ho an'ny ankonako raisy Jesosy fa vokatry ny foko manoatra vola 2 alina ariary. Sotranao izay Jesosy fa natratra izao volana mizao mbola apetraka pelatanao ny fivelomanay sy ny fianarany ankizy rehetra manoatra vola 2 alina ariary. 5,000 ariary manitra 5,000 ariary pastera José Alain. Sotranao indray Jesosy tamin'ny fanampinanay tamin'ny velotenanay ary narovanao anay nandritra ny herinandro lasa iny koa iny Jesosy ny ampafolo ny tombom-baritra anay teo amin'ny herinandro 2 alina ariary atolotra ho an'ny asa eto amin'ny réseaux sociaux. Isorako lalandavy ianao ry tompo ny tantana ny diako hatramin'izao erezo ry tompo ny lalan'ny dian'ity zandrinao izay manjo ny antsonao manoatra vola 2 hetsy ariary ka ny 200,000 ariary mitandrina sahirina de Dieu 300,000 ariary KSF 500,000 ariary Dada Randrena Tandro 500,000 ariary Granita 500,000 ariary Katezat fitambarany 2 millions d'ariary. Misotranao Jesosy tamin'ny tahinao anay tamin'ity volana lasa iny ity Jesosy ny ampafolo izay tolotra anao ankiniko aminao foana ny fiainako mba ho tanteranao ny fandrinay manoatra vola 5,000 sy 2 alina ariary. Jesosy ianao fa niteny hoe mahasoko ny foko dia ao aminao mandrakariva manolotra mba avitao amin'izay ny tranontsika dia manolotra vola izy 2 alina ariary. Tsy misy soratra 2 alina ariary fanatitra ho an'ny taranako rehetra Malaki 3:10 manolotra vola 700 sy 8,000 sy 5 alina ariary. Tsy misy soratra 4,000 ariary misaotra ny Jehovah ny fanahiko. Sotranao Jesosy fa tanteraka somatsara ny zanako ho an'ny fitahinao ka indro ao manolotra rakim-pisaorana mangataka aminao trano mba ho salama izy mianaka manoatra vola 2 alina ariary. Tsy misy soratra 2 alina ariary voninahitra n'Andriamanitra irery any mangataka koa izay Jesosy mba ho lafo ny trano mba tahina no avinay rehetra sy ny fidiram-bolanay manoatra vola 2 alina ariary. Voninahitra n'Andriamanitra ny fitantananao tanteraka ny fiainanay fa tena mahatsiaro sambatra miadana izahay ko indro Jesosy ny vadikely atolotra anao 5,000 sy 2 alina ariary ho an'ny fafolo-karena 5,000 sy 2 alina ariary ao ny Dada Randrena Tandro fitambarany 5 alina ariary. Tsy misy soratra 2 alina ariary. Voninahitra n'Andriamanitra amin'izao Jesosy fa nitahinao tamin'ny volana lasa iny ty Jesosy ny ampahany tamin'ny karamako vola 2 alina ariary. Tsy misy soratra 5,000 ariary. Voninahitra n'Andriamanitra irery any misaotra Jesosy tamin'ny fahasoavana izay nomenao anay indro misy vola kely 5,000 ariary mangataka izay mba omenao mpitandrina any amin'ny fiangonana FVM Ambohitserana Fanasina fa vita 3 volana nataon'ilay voalohany ka mba misy safidiananay ny faharoa. Nofy efa lasan'ny Dada 2 alina ariary fa izao ampitomboana ny andramanao ny andronao sy ny amaronao ny taonanao iainanao oabolana 9-11 manoatra vola 2 alina ariary. Salamo 103 apetraka pelatanao ny fiainanay dia mianaka indrindra ny fahasalamana sy ny fidiram-bolantsika Jesosy ary ny fianarany ankizy manoatra vola 3 alina ariary ka 2 alina ariary ho an'ny Dada 2 alina ariary ho an'ny fanohanana nambatom-bravavy. Rakim-pisaorana misotranao natratra ny 7 taona ny andro sisa mbola amenao ahy dia mangataka aho mbola azahoako fahasalamana misaotra Jesosy noatra vola 2 alina ariary ka 2 alina ariary ho an'ny Dada 2 alina ariary ho an'ny mahantra ny fiangonana tsy misy soratra 5,000 ariary. Soranay Jehovah fa efa nihain'ny fifonako izy mangataka ny hira fa 730 fafolo-karena 100,000 ariary ho fampandehanana ny asan'Andriamanitra. Pafolony Jesosy eo sotranao fa nitahinao indray aho dia nomenao fanofatrano tsara ka dia indro manolotra ny pafolony 4,000 sy 7 alina ariary ho an'ny Dada dia tahi foana izay Jesosy dia mivoninahitra manao irery any ity Jesosy ny ampafolony kely tamin'izay nomenao ahy dia mangataka Jesosy mba ho tonga somatsara sy salama tsara ny zazakelinay tady olona hiasa hanampy an-trano mandalo raha misy mpanampy an-trano dia mitady izy manoatra vola 7 alina sy 2 hetsy. So Jesosy fa vita somatsara ny masina fanambadiany zanako teo foana ianao nanolotsaina sy ny tantana ny dianay manolotra vola 2 alina ariary. Misaotra amin'ny famindrapo sy ny fahasoavana misaotra Jesosy fa voaray ilay vola saika tsy azo
manotra-pafolony 5,7 ariary. Tsy misy soratra 5,000 ariary. Dia izay indray ny voadintsika teto amin'ny riana farany ambany. Misa 2,70 riana voaloha, 70 riana faharoa 2,20, riana faefatra 7,0, fitambarany 2,50 na 152. Voninahitra teo an'Andriamanitra irery ihany. Amen. Tena efa manomboka angamba ny renina fa tena misaviritaka be mihitsy ny nofinareo. Dia rehefa misaviritaka ohatran'izay za dia tsy manakolazaina mihitsy fa dia zao ihany torevitra aminareo alohan'ny vavaka dia mangatah mafy amin'Andriamanitra mihitsy hoe zay tena tiany ho lazaina Jesosy lazaina amiko. Fa rehefa kely vavaka nareo dia mikorontana ny ati-dohanareo dia zavatra sy fahatanareo raha mampime daholo ny akabiazany dia mialatsiny, tena mialatsiny mihitsy ny zay. Dia aloha no fanatitra vetivety fa manjary voakitaba. ilay dekona taloha nanoratra ty le hoe hiasanakafa ave asano ena reny miona amin'ny dady reny fa tsy azo resahana eto zany. Za dada nanofe nandeha tany am-piangonana dia be olona be mihitsy dia nifandona tamin'olona iray dia zao hoe hariny atsika senao kosa zany dia mifandona foana dia nisy vola latsaka 5,000 francs rehefa nifandona zay ka ira sifra 5,000 francs no hitany masoko. Mariko dada fa niampitsin'ilay nofokeo dia nitsangana ady mafy ny fiainako ary mbola miatrika izany aho amin'izao fotoana izao. Ianao zay miady amin'ny olona eo ataovy zay havanana ho ny soratra masina ho Jesosy. Tana mihavana aloha amin'ilay olona miady amanao fa tsisy vavaka azony ho atao ninninina. Fa ianao nareo roa miady ireo dia io ira 5,000 io dia ifirana 500 zany. Mamely mafy dia voly, roana dia voly nareo roa reo. Mihavanaingana fa zay vavaka ataonao dia tsy misy dikany raha tsy mihavana ianareo roa. Ity le dekona hoe za dada le niresaka taminao tamin'ny lakarisy teo dia hovoaka ny fiariny ianao. Za mantsy efa dekona tamin'ilay mandat teo fa nahazo vanim-bavaka ny hoe anao ny asany velany, asany mpiandry. Rehefa nanontany an Jesosy dia izay no toy ny anaovako dia tsy nanaovako dekona intsony. Tamin'izany koa za no efa nanofo hoe lasa iraka dia manahirana be mihitsy, efa manomboka amin'ny safotifota be mihitsy ny iraka ny nofy fa manomboka tokoa angambany ny ririnina. Ny sisa aloha dia tena mampime daholo misafotifoty be ka dia aloha andinitsy azy moramora hoe amin'ny safotifoty be io inona ny tena tiany Jesosy ho lazaina fa dia amin'ny manaraka indray zay. Fa tiako lazaina teo da adiniko sady aloha fa tadidiko anisy rehefa avy eo anao kely hira angambosika satria mbola be dehibe mbola tsy vita ny any amin'ny rena voalohany zay efa vita fa ny atsika zany sisa dia anao niry sika mandrapavita ny atsika sa efa vita
vita. Isambatra Jesu raha miaraka jalavipa uriana dia limamba rinira evanelana diamudifitai tanua Jesus ya nakamila nila zay zany zay vao tadidiko amin'ny 8-9-10 io fanokanana mbaty miravavy nefa 8-9-10 koa lay fiantsona mpivavaka rehetrarehetra hoeny amin'ny 13 mai fitaom-pavahana iraisan'ny kristianina rehetrarehetra ivavaka ho an'ny firenena sady efa nialatsiny fa tsy ho afaka eny fa zay nareo eto zay afaka makeny de makeny, zay tsy lasa ny ambaty miravavy de makeny, zay ny ambaty miravavy de ny ambaty miravavy. Fa ianao no mieritreritra hoe aiza no aleko zao iza no mety amiko, andao aloha mba hanatrika mihitsy an'izany hoe inona ny tena problema mifenatsika mihitsy hidirana soratra masina. Fa tsy mety tsony ny toriteny fotsiny fa tena ohatran zavatra rano fotsiny atobaka ny volony ganagana hoy ny soratra hoy ny fitenitsika ohatra hoe fareko zany aleo hidirana mihitsy ny fiainana mahatonga atsika miborika rera olona zany ny angavianantsika rehetrarehetra mba ho samy tonga daholo ny any ambaty miravavy. Zay vitenika dia hanoditra ny rakitra ho amin'ny tompontsika tady de mandrakariva ny fitiavany Jesosy itsika ilay fitiavany ohatra ny tsy azotsika mihitsy zany fitiavany zany dia manao foantsika mampianatra antsika mihitsy misesy hoe mampianarana anisany mianara anisany zavatra tsara vitanao fa ny zavatra ratsy vitanao be dehibe. Mianara mihitsy sotra to tsangantsika rehetra ary hanoditra ny rakitra hoe fitiavana mandrakizay Jesosy ny tiavanao aka de jereo ny fiainako zay. Arakane utako Viviante lause pamira Dupleibe Simana kiriana Nepatenila Santa Vinabana Sianteri Pantena sitrapo Nuni lacanapo Nishika Tiaku Abiyu Nau Jehova Sabada Ketija Pamanana Ana Wadriyu Lujiyu Yanano Dopkandria Sauti
setianao tiatano tiaku apicu nao cebau samatra tetia pamanana ada aduh cucu janabunukania Sakti setiana tiatanu setiana tiatanu Sakti setiana tiatanu Tekawan Jesus sika Babak sika mahatsiaro ny fifalianao zay Jesosy ary tsy miova mihitsy ianao tsy miova koa ny fitiavanao fa mbola tsy ary akorane ianao Jesosy efa hitako ary efa nofidiko zany ny fifalianay Jesosy mandalo ny fotoanany andro vetivety tahaka ny aloka zay ny ety miovaova zay ety tsy mahavita ny asanao ndraindray fa ny fitiavanao tsy miova zany omaly sy ny ary mandrakizay zay Jesosy no anateranay fanatitra ho anao no ny mahandriamanitra anao tianay dia mba mamaly fity zay tsy hoe zay tsy voarambiny tanana Jesosy tsy zany fa mba nanomana foana zay hatrany hoe ina no avaliko ny Jehova no ny soa rehetra nataony tamiko manolotra n'izao fanatitra zay Jesosy ho anao na kely iny na be iny efa nofidinay ho anao raiso zany ankasitrao zany fa mba mamaly fitianao ny zay vonina anao ny asanao angatahako aminao mamindrafo aminay fampanota foana zay Jesosy voninahitranay ho an'Andriamanitra rery any basina Jehova tompombalo endrika voninahitra tanteraka tokony izany ary ny fanahy masina dia mbola hivavaka indray isika Jesosy alohan'ny saranay rehetrarehetra eto dia miantso ny anaranao indray fantatrao Jesosy fa tsisy fotoana mihitsy hivavanany any an-trano any miasa isan'andro mianatra isan'andro tsisy fotoana mihitsy mba ho anao na dia ray aza fa zay ne Jesosy manofonofo ary raha hivavaka izay dia efa visana ina moa ny dikan'izany vavaka misy visaka zany Jesosy fona aminao zay tena tsy mahavavaka zay ihany any koa mbola be dehibe mbola maloto ny tranonay misy ody ny tranonay misy mamosavy ara ny tranonay tsy any ianao fa ianao nanafatrafatra hoe eny toerana rehetra zay ampahatsiarovanareo ny anarako any manatona anareo ary any ao nitahiko anareo ianao misy nanafatrafatra hoe raha eto amin'ity toerany ity nareo mivavaka miaino anareo ny an-danitra zany ny fifalianay manatrika anao eto amin'ity toerany ity Jesosy satria eto ianao Andriamanitra tsy mba mandangy ianao tsy mba mamitaka ianao fa eto tokoa ianao miaraka mivavaka aminay eo ny mahatonga anay teny hoe tia hitanao ny endrika eo anay hoe any an-trano ny ohatra ny tsy hitanao mihitsy zay adiny any korotana ny any tsy hitanao tsony hoe
iza marina moa reto, iza marina moa reto, iza marina moa reto. Fa eto anao ny manirika maniry hoe eto mba tahita ny endrika eo amin'izay. Misaotra Jesosy. Mangataka anao ary a Jesosy azafady indrindra. Reo ane vahoaka anao e, reo ny ondrinao e, reo ny mpanomponao, tsy manana afa-tsy reo ianao. Mba ho aiza moa zahay Jesosy, ary iza mba hitaraina anay. Miasa foana zay, miasa foana zay fa eto zay mba miangavy anao. Ho tonga any amin'ny W tsirairay avy. Any amin'ny rihana voalohany, ny faharoa, ary any amin'ny fahaefatra. Misaotra Jesosy, misaotra. Reo ny ondrinao, lay tianao, nanoloranao ny tenanao teo amin'ny azy fijaliana, amonjy azy. Reo izy. Angamba ny sasany efa nania, na ny verin-dalana, tsy hita intsony. Reny na ny rahanao any am-piandry, ny iraka, ny mpitandrina, hitady azy. Ary nanapatrapatra mihitsy ianao Jesosy, tandremo, ny ondriko. Tadiavo ny ondriko. Fa rehefa mahita an'izany ianao, ka misy ny marary, sy trano, tsaboy, fa onerako. Mba hanorenana, hanoneranao lany rehetrarehetra, na ny firenan-danany, reo ny mpanomponao. Tsara ho marina, na vita ny asa tokoa ve izy satsia. Mba hankasitrao zany, raha mba nety Jesosy. Reo izy. Andinidinika anao ho ianao, tahaka ny fandinidinika mpiandry ondriny. Dinidineo ara Jesosy, dinidineo. Izay ny asa tsara ankasitrao. Izay nanao lasa fay ampianaro, fa mandalo ny fiainana, so tsy navita didy. Dinidineo. Mba dinidiniko ny marary Jesosy. Ny ondrany tsy mba miteny, tsy mba mivovoe, tsy mba mikikike, rehefa marary, na misy manjo azy, fa ny ranomasony ihany latsaka, fa ny tompony ihany ny malala ny aretiny, tompony koa ny malala ny fanafodiny. Jesosy, miangavy anao ara, tena miangavy anao fa raha misy tsy vitany mpiandra Jesosy, mba raiso an-tanana. Raha tsy vita ny fametrahan-tanana, mba hainao ny hametrahan-tanana aminy. Zany ane ny tongavany any am-piangonany, mba eo na amin'ilay tompoko ilay milaza fa tia
raha tena tianay ianao Jesosy a, zareo reo zay tsy vitanay ireo, enoy zay rehetra tsy tonga tany aminay, fa ianao no mba hiainao azy araka ny tenina hoe tahandre ny feonao any. Misaotra Jesosy. Ray minitra ary miangavy ianao azafady indrindra, mba iondrika kely ianao. Misaotra Jesosy. Sofinao zay mba lalidalovana, avereno aminay ny teninao Jesosy, fa ino hoe inona ny tianao ataoko aminao, inona ny tianao ataoko aminao, fa ataoko aminao zay rehetra ireny ny fonao mba ho famonjenanay. Dia mba ino hoe raha nivavaka Jesosy, na dia ray minitra ihany aza. Misaotra Jesosy, misaotra. Nahita ny tianao ianao, nahita ny ondrinao ianao, voarainao zany. Aza avelanao maty antoka mihitsy zay mivavaka aminao. Aza avelanao maty antoka mihitsy zay mivavaka aminao. Fa anao ny Andriamanitra tsy mandainga no ny teny hoe za tsy laza aminao, fa izany hoe ka angataka amin'ny ray, za angataka amin'ny ray ho anao. Ka tsy ny vitanay Jesosy a, vitanao. Vavaka tsy vitanay a, ianao ny vavaka, fa tsy izay intsony. Ary manateny ray, fa le Andriamanitra nilaza fa tianay taloha, tsy mandainga aminay fa mbola hamaly vavaka. Ary inonay fa mamaly vavaka ianao. Ny fotoana anaovanao zany a, no an'olombelona misy fotoanany zavatra rehetra. Manatrika ny seza fiandriananao zay Jesosy. Ny anjely raha mitampy maso amin'ny elany, fa tsy mendrika isehony loanao akory. Maika fa izay mpanota, mandohalika izay Jesosy. Tsy mendrika mamaly moa ianao dia faly ray, tsy mamaly moa ianao satria maditry ray. Mendrika ho anay zay kapoka ataonao aminay, ary matoa zay mba mandohalika aminao a, mangataka fifonana aminao Jesosy. Mangataka fifonana aminao fa tsy mendrika. Dia mekoko amin'ny tongotra ao masina izay, tsy mendrika. Mangataka tahaka amin'ny mpangataka rehetra hoe Jesosy, ianao no mivavaka. Ianaranao ny katana izany Jesosy. Rainay izay ny an-danitra, mba masina ny anarana, tonga ny fanjakana, atao ny asika, ety atahaka ny an-danitra. Meonay noho ny ana sahazo ho anay, ary mamelany elokay, tahaka namelanay izay meloka taminay. Raha izay mitondra nay mivaka-panahy, manafana ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso ny tsodrano, ho Jehovah tompony maro aminao. Itahanao a, iaro anao a, ampamirapiratra ny tavako aminao a,
amianao ny fiadanana. Fiadanako nomeko anao, tsy n'izao tontolo zao menana izy zany, fa izaho mahay fiadananao anao ary mahay makasitraka anao amin'ny zavatra ataonao rehetra, mandehana fahombanao naizanaiza misy anao. Sotra tompanao ny deranao ny aza, anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra rery any. Masina, masina, masina Jehova tompony maro, endrika voninahitra tany rehetra. Tanteraka tokony izany ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Petraka isika dia ny mpandray sisa no mijanona. Fampafantarana kely fotsiny fa somary adino ny laza azy teo amin'ny herinan'io ny fanokanana any Ambatomirahavavy. Noho izany dia tsy misy ny fanompopo vavahana ariva amin'ny herin'ny androany, fidirana voalohany sy faharoa ihany zany averina ihany tsy misy ny fidirana fahatelo amin'ny herin'ny androany. Misaotra indrindra tompoko. Ry olom-boafidin'Andriamanitra,
ianao no efa notsongainy tao anatin'ny maro, anatrika n'izao latabatra masina izao, anatrika sy omem-boninahitra ny amin'izao fanasana izao. Ny kikika izy ny antsoantso izy, fa vitso ny nanoana ianao zany. Hoy ny tompo mantsy raha nanasan'ny olona rehetra izy. Izao no mofo velona aza nidina avy tany an-danitra, raha misy mihinana ity mofo ity, dia ho velona mandrakizay izy. Fa ny nofoko ny tena fihinana ary ny drako ny tena fisotra, ary izay mihinana ny nofoko sy misotro ny drako no manana fiainana mandrakizay, ary za mihitsy no anangana azy amin'ny andro farany ho Jesosy. Anefa mba nanafarana antsika rehetra dia izao ny hoe mba hatsiarovantsika azy rehefa mihinana sy misotro ny rano sika, indrindra ilay izy izay nombona teo ny abo sy fijaliana no ny amiko sy no ny aminao. Ny raha 10 amin'ny filana protestanta ndoentintsika hatsiarovana azy. Tanterahany fiangonana izany eo am-pitsanganana, nomeko anao ny rako masina hanavitra anao izay tsy marina. Ka dia mba inona ary izao no ahy taminao. Hitsangana ny fiangonana 10 filana protestanta. Nomeko anao ny rako masina hanavotrana ao izay tsy marina, ka dia mba inona riza aitamina, ka dia mba inona riza no aitamina. Nafoko anao ny zafatsobe, nafoko anao amin'ny zafatsobe. Mba hanantonanao, mba hanantonanao ao ny rako lehibe, ka dia mba inona riza no aitamina, ka dia mba riza no aitamina. Iara-iondrika ivavakintsika, misaotra Jesosy, mankasitraka anao. Raha tsy anao nge tsy tahaka an'izao izay rehetra mijoro eto anatrehanao ankehitriny. Ary raha izay aza ny jerena sy ny toe-po anatiny sy ny toetra ivelany, tsy misy mendrika an'izao fanasana izao, fa noho ny famindram-poninao dia nanindry fo taminay ianao. Misaotra Jesosy fa nanana anjara zay, anatrika an'izao fanasana masina santatra sady ny amin'ny fampakaram-badiny zanak'ondry. Rahatra izay ho anao rerian'ny voninahitra. Ndreto Jesosy malala satria nanomananao ny zavatra tsara indrindra izay, ka mivelatra manoloananay ny famantarana na dia ny volavolain'ny tanan'olombelona sy ny karakarain'olombelona azy, dia nomena endrika soa ho sahazan'izao fanasana lehibe zao. Ao ny mofo izay ny volavolain'ny tanan'olombelona. Ny angatahako aminao dia mba hikasihanao azy ho tonga ilay tenanao, satria tamin'ny andro fahizay dia no hamasinao mihitsy ny mofo ho tonga tenanao. Dia tahaka an'izany koa ny kapoaka, tsy nitandro asa sarana ny mpanomponao, fa nanao ny fomba rehetra mba hanome an'izany kapoaka izany sy ny ranao anaty mba ho tonga ilay tahaka ny ranao. Jesosy malalo, tsy nendrika ivelana no midika inona, fa ny angatahanay dia ianao mihitsy nikasika ny kapoaka mba ho tonga ranao, hitondra famonjena, hanadio ny fanahy, hamelombelona ny nofo sy izay rehetra momba anay rehetra. Misaotra Jesosy. Nifidy mpanompo maro ianao, mpanompo mahatoky, azo antsona amin'ny fotoana rehetra. Ndreo ny dekona izay efa nanolo tena sy nanangatanana teto anatrehanao, fa hanompo anao amin'ny androny rehetra, dia nanoana ny antsonao izy, ka nafony ny zavatra rehetra mba natanterahana ny asanao. Olombelona ngery Jesosy, manana ny fahalemeny, manana ny adi-tsainy, manana ny enta-mavesatra, fa ankehitriny dia nataony tahaka ny taimboraka izany rehetra izany, fa ny asanao no ataony lohalarana. Ka zao mba angatana aminao Jesosy, mba hikasihanao ny dekona tsirairay avy,
mba amalinao ny vavaka zay asandrany eo anatrehanao ihany koa rehefa mitondranao eny amin'ny vahoakanao eny satria ireo ny mandray anao voalohany. Valio ny vavaka izy ireo Jesosy, valio ny fisentony. Sotra Jesosy malala. Ndreo ny mpanomponao marobe. Ilay nitenenanao hoe mahonena loatra reto vahoaka reto fa aoka omekanina izy. Reo any tena mahasaro-piaro anao Jesosy. Ary reo raha misy mikasikasika dia tena malahelo sy tezitra mihitsy ianao hoe mikasika ny anak'Andriamasinao izay mikasikasika andreo. Manana ny zavatra hoentiny eo anatrehanao izy tonga eto amin'ity toerana ity. Manana enta mavesatra, manana ati-tsaina lalina, manana faniriana. Jesosy ety amin'izao tontolo izao no ahitana fahorinana efa matoky reo. Fa ianao Jesosy izay nandresan'izao tontolo izao no anandratana ny vavaka ny ankehitriny dia amaly vavaka ianao. Misaotra Jesosy hatreo feno izao fotoana izao, anao izao fanasana izao, ianao rery no memboninaitra. Tompo malalo, aok'izay tsirairay avy samy hodinidinianao eto amin'ity toerana ity androany. Misaotra Jesosy, anao rery ihany ndera sy ny laza. Mandrakizay. Amen. Petraka ny fiangonana. Fa Jesosy tompo ry havana tamin'iny aliny azy namadiana azy rehefa nandray ny mofo izy dia nivakiny ka hoy izy hoe ity ny tenako ho anareo izao no ataovy ho fahatsiarovana. Dia tahaka an'izany koa ny kapoaka rehefa ninana izy dia hoy izy hoe ity kapoaka ity hoy izy ilay fanekena vaovao izay nalatsaka ho anareo izao no ataovy ho fahatsiarovana na oviana no misotro ianareo. Fa hoy ny tompo hoe na oviana ianareo no mihinana itony mofo itony ary misotro amin'ny kapoaka dia manambara ny fahafatesako mandra-piaviko indray. Andeha raha hoy ny tompo efa voavoatra zao ny zavatra rehetra zarao amin'ny mpianakavy ny finoana. Amen. Eo am-panatanterana ny fizarana ny mofo sy ny kapoaka andehantsika hanantona an'Andriamanitra 2:70 sy 700 amin'ny firana protestanta. Manantona ny Jesosy zao manantona. Manantona ani Jesu Isa manantona ani Jesu Isa paminua ani Jesus Isa paminua ani Jesus mavonjy Jesu tompo mavonjy Jesu tompo mavonjy Isa mavonjy Jesu tompo Isa fa be fiantra Jesu tompo Isa be fiantra Jesu tompo Isa eny tsy anary anao Jesu tsy anary Jesu tompo tsy anary anao Jesu tompo tsy anary ankehitriny miantsoa ani Jesu Isa miantsoa ani Jesu Isa famaly anao Jesu famaly Jesu tompo famaly famali Jesu tompo Isa
madio fo madio fo madio fo madio numeniana ana fo madio numenia eny ankehitriny dia ho tafila lamba vaovao ianao hoe lamba fotsy lamba fotsy lamba fotsy no atafiana ana lamba fotsy no atafiana siavana lehilahy anankiray faraka izay mahantra tsy manan-kantenaina eo amorona faria anankiray Betesda. Io faria io nge faria mahagaga fa manana ny fotoanany io. Ary rehefa kasihany anjely io ka mihetsika zay vao misy olona sitrana ka miroboka ao, ary zay miroboka voalohany ihany anefa firy ny manodidina an'izany faria zany. Efa mampolina ane, amanjatony ane, nefa ny fotoana fietsehana tsisy mahalala. Lehilahy ray io mahantra io 70 taona ny aretana teo ihany tsy nentina nanana anjara. Hitan'Andriamanitra zany, hitan'i Jesosy zany ka nanantony izy teo sitrana vai ianao. Fa ny salasala raha lehilahy hoe zao nge ny antony, za nge tahaka an'izao hoe malemy tsy misy mibate akisisika ane miditra hoe iza mbo hibata. Fa tsy ao an'i Jesosy zany fa niteneniny ihany hoe teo sitrana vao ahy ianao. Ankehitriny Jesosy manantona anao eto amin'ity toerana ity, teo sitrana vai ianao, teo afaka vai ianao, teo tahina vai ianao. Mba ataovy misy antony reto ny anantonana an'Andriamanitra. Ataovy misy antony reto ny vavana amin'i Jesosy Kristy. Andao ataontsika ny firana fanampiny hoe mivavaka aho satria tsy fombafomba ivelany fakanesana ampiangonana fa misy antony lehibe anantenana ny fiainana mandrakizay. Mba hivavakantsika fa manampinoana, mba hivavakantsika satria tena faly fa tiantsika Jesosy. Mivavaka aho satria firana fanampiny 10. Milodraviao am-poko ny tonom-bavako, maneho ny fanatsako sy fankatoavako, ny tompoko tsy toa ny taiatr'izany hatramin'ny taloha sy ho mandrakizay, hatramin'ny taloha sy ho mandrakizay. Mivavaka aho satria tena mino, mivavaka aho satria tena mino sy mankato, manaja sady tia an'Andriamanitro. Mivavaka aho satria tena faly, mivavaka aho satria tena faly sy manantena, ny avotranomena mandrakizay tory. Ny mba natao am-pokony fanahiny Kristy zany andininy faharoany zany. Aoka tena ho am-ponao satria fanahin'Andriamanitra anao afahantsika mijoro ankehitriny ho an'ilay Jesosy Kristy efa disy ny antso atsika.
ato ampoko fa nainy Kristy mitaiza tsy miatoka mahafaly ery taiza tsy miato ka mahafaly ery manosika hivoatra hiasa be kokoa nosika hivoatra hiasa be kokoa ka taony tafahoatra ny fahasoavako mivavaka ao satria mino vavaka ao satria tena minomi manaja sady dia anandriamanitro mivavaka ao satria tena faly sy manantena ny avotra nomena mandrakiza lory mengavy ny afafia hitsangana io manana tanteraka an'le hira hoe ny fiainako raha lasa ranabavy raha lehilahy tsy nalala hoe izy manoloana azy fa rehefa nanontany fotsiny Jesosy te ho sitrana va ianao ka rehefa nanaiky izy dia hoy ny tompo hoe mitsangana lehibe dahoarany fandrinao ka mandeha any fa rehefa aveo izy nanontaniany Jiosy fa ahoana zao sabata ny andro fa ahoana ianao ny sitrana dia nazavainy teo fa aveo izy rehefa hitany Jesosy teo amin'ny tempoly dia nitenenany Jesosy mihitsy hoe voavelany ely koa dia aza manotantsony raha lasa ranabavy eo dia niditry ny fotsika avy eny entontsika andaozana an'Andriamanitra fa na eo ary zany rehetra zany mombola nanary anao teo amin'ny fiainanao va Andriamanitra zany irany hafafi zany mampisaintsainana antsika hoe ny fiainako so ny fiainanao tsy ohatr' zao raha tsy teo Jesosy ary tsy ohatr' zao raha miala eo Jesosy fa raha eo Jesosy hatramin'ny farany dia hovonjentsika rehetra ny fiainako Viva
vaozan'Andriamanitra ianao fa aza matahotra, aza mitebiteby tsony fa izy nirotsaka tsehatra amin'ny fiainanao fa ndana mba manolo tena. Anao atompo reko izao ny feo anao dia ho tanterahantsika izany. Tompo oreko ny feona zay mitory ny fitiavanao, efa mila tsangany finoanao anatonako anao. Tompo atavy manakaky anao sy ny azo fijalianao, manakaky izany anivoanao, nivoatra ka isarako. Fa fitiavan'i Jesosy ane nampatsahivy ny Petera. Eo koa fantatrareo zao fa tsy mba zavatra mora simba tahaka ny volafotsy na ny volamena no nanavotana anareo tamin'ny fitondran-tena adala. Izay azontsika tsiraray avy tamin'ny entin-drazana. Fandraso an Kristy, izy ilay fanatitra nakasitrahan'Andriamanitra tsy nisy kilema, mba ho fampihavanana antsika amin'Andriamanitra indray. Ny apôstôly Paoly aza izay tena nakamamy tamin'ny famonoana kristiana, rehefa nifanena tamin'i Jesosy indray mandeha monja dia indray are mihitsy. Hoe jereo ny azo fijaliana fa teo ny namonjena anay, teo ny namonjena antsika tsirairay avy. Io azo fijaliana io mariky ny fanekena. Nataon'Andriamanitra hoe tsika tsirairay avy zao dia firenena masina ho azy. Ary teo Jesosy rehefa teny faratapon'ny fijaliana, faratapon'ny fiafiana, na dia izay nandefina azy aza dia mbola nangatany teo anatrehany iray hoe raha eo mamelany elony fa tsy fantan'izay ataony. Tsika rehetra izao zany. Manantony tsika ka miondrika noroka ny tongo mason'ny Tompo ho tanterahany fiangonana eo am-pitsanganany izany. Manantonao ka miondrika, manoroka ny tongo masina, izao lona tsy mendrika. Hamba vao ze Tompo hoana. Hoy Tompo ankehitriny amiko sy aminao, raisoa,
hany fahitiny tenako izay nivakina ho anareo, misaora azy ao am-ponao. Sotra Jesosy, ny tenanao novakina, nomenao maimaim-poana ho anay tsirairay avy. Tsy endrika ivelany fa tena misy dikany, ary ny tenanao indray fa mamakivaky an'ity nofinay ity dia mba hangatanay aminao, omeo fitsarana ny nofinay Jesosy, omeo fanasitranana, omeo hery. Io nofo io matetika manohatra ny fanahy ka manalavitra anao aminay, satria nofinay dia be fahotana. Fa ankehitriny avao zay ho tonga olom-baovao, misaotra Jesosy. Amen. Sotroinareo rehetra ty hoy ny Tompo, va ity lay kapoaka izay misy ny drako izay nalatsaka ho anareo famelan-keloka, mba ho fampihavanana anao indray amin'Andriamanitra ray dia misaora azy ao am-ponao. Misaotra indrindra Jesosy, ny fanano maharitra mandrakizay ka ny angatanay aminao dia indrahanao iny izay efa nity anatinay ankehitriny. Diovy amin'izany ny fanahinay, mba tena ho marina aminay fa izay ilay mivoaka avy tamin'ny fahoriana lehibe ka nanasa ny fitafiny tamin'ny rano zanak'ondry. Izany mbo angatanay aminao Jesosy, ary ankehitriny izay dia mangataka aminao, avaozo marina ny fanahinao. Fanahinay iorina ty anatinay tsirairay avy, mba tena olona mendrika ny filazantsara, mendrika anao Andriamanitra, satria anao nefa niantso ny vidy anay. Ka na oviana na oviana, atongavanao eny amin'ny raha alanitra dia mba tsisy anatsiny izay, izay rehetra momba any anaty iray akory aza. Misaotra Jesosy. Jesosy sakaizana, Jesosy ana, sady tsy mahafoy, sady tsy mahafoy, Jesosy ana. Ny olona mety mandao, ny olona mety andao, raha ny olona mety mandao ana, Jesosy no tsy mandao, Jesosy ana. Mino izay Jesosy, ny olona rehetra manatrika eto dia mino sy manantena avokoa fa toky izany tononkira-panahy zany, ary voady ataonao fa ianao tsy andao anay. Misaotra Jesosy, anao ndera sy laza mandrakizay. Amen. Napetraka ny fiangonana. Eo am-panangonana ny kapoaka mpandraisana sy fanatazana ny fanatisany amin'izany fandraisana izany. 5:900 ao amin'ny firana protestanta, hoentintsika manolo tena ho an'Andriamanitra. Miorena mafitsara amin'ilay fatosoa, mandrosoa mifara, mifikira mafiko, eny Tompo manambara, fa ho sambatra ka ho tsara miafara, Panompo maso, eny Tompo manambara, fa ho sambatra ka ho tsara miafara, ny Panompo maso. Raha misy fahoriana izay mitona aminao, raha misy fahoriana izay mitona aminao, saya leanao tema panirina, itumbuni erina, saya leanao tema panirina, itumbu
iadiny ady tsara fa tsy maintsy mpandresy ianao iady tsara no mpandresy ianao tontosaiza anjara eo ambelatanana sy mahitanao aisy very zay rehetra vitanao sy mahitanao kode tsy maisy very zay rehetra glory Jesosy eo atan'izao ty mpanolo tenanao mikambana ny tompo dia tsy maintsy ho sambatra ny amin'izay rehetra alehany rehetra satria Andriamanitra no mitsinjo azy hatramin'ny farany. Andriamanitra no miaha azy hatramin'ny farany ka manana fanantenana mandehana amin'izao herinao izao. Aza mierikerika intsony ary aoka ianao hika ao anatin'ny fanahinao ao fa mahery ianao. Tena mahery ianao miaraka amin'Andriamanitra. Ny any amin'ny rihana voalohany sy ny rihana fahaefatra any azafady tompoko raha efa vita ny fanatazana ny fanatitra dia mba hampiretina kely angeny jiro azafady indrindra tompoko. Ry malala indrindra, la efa niantso ny fidy anao dia tsy mio vomaly sy aneo ary andrimandrakizay. Manana fanantenana, aza mierikerika intsony. Miorena tsara fa aza miova, manantenana Andriamanitra fa ho hitanao ny voninahiny eo amin'ny fiainanao dia tsika hitsangana hivavaka. Misaotra Jesosy, makasitraka indrindra tompo. Maro taminay angeny niditra teto amin'ity toeran'ity, efa very fanantenany, efa niravoravo tanana, tsy nahita lalako mbana intsony. Fa noho ny famindramponao dia niteny taminay ianao, nampianatra anay ianao hoe mampianara anay, anisan'ny andronay. Izany mampafantatra fa olon-kandalo zay, tsisy malala ny fotoana na dia iray akory aza. Fa nentinay sy ny fikirinay taty anatin'ny fanahinay izany, ary nomenao fanantenana tamin'ny alalan'ny firaisana latabatra aminao fa tsy anaranay mandrakizay ianao. Misaotra Jesosy, misaotra indrindra ny amin'ny fitiavanao. Tompo malalo, aoka ny firavoravizan-tanana, ny fahadisom-panantenana, ombany lasany zany rehetra zany. Fa ankehitriny kosa aoka hanana fanantenana ny mpanomponao satria efa miorina ty anatinay ny tenanao sy ny ranao, ary ny fanahinao dia tahaka ny fanevany famonjena miofaofa ty aminay. Aoka izany no marika hafantaranao fa anao zahay, mba hitahinao anay tsirairay avy. Mba ho tahiny zay raha miditra dia ho tahiny zay raha mivoaka satria ny Andriamanitray dia lehibe. Rainay ao zay ny an-danitra, mamasinina ny anaranao, atao aneny sitraponao, ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Meo anay anio ny anina sahaza ao anay, ary mamelany eloka tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Ary aza mitondra anay amin'ny fankapanahy, manafahanay amin'ny ratsy, anao ny fanjakana sy ny hery, ary nyvenatra mandrakizay. Amen. Raiso nitsodrano izay tononona amin'ny anaran'i Jesosy. Ry malala indrindra, mitsangana, dia mandeha any, fa indraho ny tompo momba anao mandrakariva. Hay ianao ilay efa vitako tomboka vatsa eo am-pelatanako, ary tsisy arombaka anao amin'izany tanako izany. Fa na iodika viana, iodika vanana dia izao Andriamanitra ao no manda ho arinao, ary izao ny adinao rehetra, mba hinonao fa tsy mahafotsy mahasaraka anao, ka hampandresy anao, mba hijoroanao vavolombelona sy hatanteraka ny fifalianao rehetra.
sotra jesosy ny terasy laza dia ho anao ray zanaka fanahy masina ny fiadanana kosa ho an'ny olona nkasitrahanao amena voninahitra ane ho an'andriamanitra irery any aleloia masina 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 jehova tompony maro enky ny voninahiny tany rehetra amena dia ho tanteraka tokoa ne zany ho amin'ny anarany ray sy ny zanaka ary ny fanahy masina amena samitsika rehetra tompoko a tahin'andriamanitra